May we sound with God's own heart. Oh, let the ancient words impart. Words of life, words of hope. Give us strength, help us cope. Mafy aho dia izao no tsaroako hoe akaiky Mpamonjy aho. Raha tondraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky Mpamonjy aho. Mbola azonao atao hijery an'i Jesosy any amin'ny rahon'ny lanitra amin'ny fifaliana. Mbola azonao atao. Tsy fantatro rahoviana izy no tonga, fa fantatro fa efa akaiky izany. Mbola azonao atao na mpamono olona ary ianao, na mpamono olona hiringiriny ary ianao. Mbola azonao atao izany. Mbola azonao atao ny tonga any an-danitra. Mbola azonao ihoarana ireo olona efa nivavaka hatramin'izay ireo. Jereo ny lokony ry tanimbary ry Tarafin'ny masoandro milentiky Mahereza ianao hatraka ho milo Dia banjino ny hatsaran'ilay Tsitoha Ao anatin'ny mafy no asehony anao ny halehiben'ny voninahiny. Changing me and changing you. We have come with open hearts. Oh, let the ancient words impart. Aleloia! Tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra rehetra. Dia faly indray mahita anareo dia mirary sabata feno fifaliana, feno fahafinaretana, feno fitsaharana, fiadanana ho antsika rehetra rehetra indray izay tonga eto androany. Aleloia! Faly izay mahita anareo rehetra rehetra. Hitanay eto daholo ny anaranareo sy ny commentaire anareo rehetra izay tafiditra eto androany. Tsy hovakiko tsirairay satria mety ho lasa ny fotoana fa tsika rehetra izay tonga eto androany dia fifaliana ho anay ny mandray anareo. Raha sambany ianao vao tonga eto, arahabainay manokana ary raisinay an-tanan-droa am-pitiavana ianao izay tonga eto androany. Fifaliana ho anay ny miaraka aminareo rehetra rehetra ary ataovy ny partage mba ahafahan'ny olona ihany koa mahita an'izao fandaharana izao satria misy olona any aza adinontsika fa amin'izao fotoana izao dia misy olona foana any ambadimbadika any mety mandalo ady, mety mila fampaherezana, mila vavaka, mangetaheta mihitsy tsotra izao an'Andriamanitra dia mety amin'ny alalan'ny partage ataonao no hahatonga an'izany olona izany hahery ary hahatonga an'izany olona izany hifanena amin'i Jesosy indray ato anatin'ity fotoam-bavaka en direct ity izay iarahantsika amin'ny fandaharana Andranoka Izao, ny Aky Radio, ny Aky Media, isika rehetra ao amin'ny groupe Izay Maharesy izay efa eto avokoa. Isika ao amin'ny groupe Vavaka Fiambenana dia faly izahay miarahaba anareo. Tratra izao sabata mahafinaritra izao indray isika rehetra rehetra ary n'inon'inona zavatra mety novakivakintsika tamin'iny herinandro iny dia zavatra mahafinaritra dia mbola ndreto tsika tonga eto. Tsy nahapotraka antsika ny ady, tsy nahapotraka antsika ny ny fahakiviana, tsy nahapotraka antsika ny fahoriana sy ny ranomaso izay mety mety nandalo fa isaorana an'Andriamanitra ihany koa fa tsy nahapotraka antsika koa ny fitahiana satria Tsika rehetra rehetra dia mety misy olona koa hoe tena tahian'Andriamanitra ary nanehoan'Andriamanitra ny fahasoavany ry havana malala teo amin'ny fiainantsika tamin'iny herinandro iny dia tsy nahalatsaka antsika ireny zavatra rehetra ireny fa ireny mihitsy no entintsika eto androany. Aleloia! Ary hisaotra an'Andriamanitra foana isika amin'ny zavatra rehetra araka ny tenin'Andriamanitra manao hoe. Misaora amin'ny zavatra rehetra fa izany no ankasitrahana. Dia tonga eto ianao, ho ankasitrahan'Andriamanitra anie ianao, ho ankasitrahan'Andriamanitra anie ny fotoam-bavaka ataonao, ho ankasitrahan'Andriamanitra anie ny fonao mangetaheta. Aleloia! Satria tonga eto ianao, hisaotra Azy amin'ny zavatra rehetra. Dia hidina eo aminao ny fankasitrahana, ao anatin'ity andro Sabata ity. Raha tonga eto ianao ry havana malala, dia aza mieritreritra hoe lany andro ianao. Izay dia manasa anareo foana. Raha mbola misy ny fotoam-bavaka, Azonao atrehana ry havana a! Betsaka ny olona amin'izao fotoana izao. Nisy sary fanehoana tao amin'ny groupe nasehonay tamin'ny herinandro na tao amin'ny publication. Lehilahy anankiray efa marary mafy any amin'ny hopitaly. Efa tena eo ambony fandrian'ny hopitaly, sous oxygène, misy appareil ny vatany. Eo izany olona izany vao anaovana fotoam-bavaka, fotoam-bavaka en ligne, amin'ny alalan'ny téléphone. Ny pasteur no mampivavaka azy. Ry havana malala, amin'izany fotoana izany tsy fantatra intsony hoe hery taky ny ahoana ny ahafahan'iny lehilahy iny hiantsoantso an'Andriamanitra ry havana. Hiteny amin'Andriamanitra hoe Tompo ô, vonjeo aho. Fa eto amin'ity fandriana any hopitaly ity no misy ahy amin'izao fotoana izao ary efa 50% mizara roa ny fiainana. Ny 50% any am-pasana, ny 50% no mody any an-trano. Fa eo ny olona vao mahatsiaro an'Andriamanitra. Ary eo ny olona vao mahatsiaro hoe aiza ilay fotoam-bavaka en ligne? Aiza ilay telefaonina afahako mahita ny mpanompon'Andriamanitra mpivavaka? Fa ry havana, raha tonga eto ianao androany, tsy mbola izany ny zavatra eo aminao. Salama tsara ianao. Ny toerana misy anao mety tsy fantatro. Inona mety zavatra eo aminao? Mety efitra kely dia kely no misy anao amin'izao fotoana izao. Mety mandalo olana ianao amin'izao fotoana izao. Fa ny zavatra aza adino ry havana malala dia izao, mbola azonao atao tsara mihitsy ny manompo an'Andriamanitra. Mbola azonao atao tsara mihitsy ny miantso an'Andriamanitra ao anatin'izao fotoam-bavaka izao. Ary izahay dia manasa foana manao hoe, araraoty ny andro azo anaovan-tsoa ry havana. Raha mbola manana feo ahafahana miantsoantso ianao dia antsoy. Aleloia. Hiditra ao anatin'ny fotoam-bavaka tsika amin'izao fotoana izao. Ataontsika avy hatrany ity hira anankiray ity ahafahantsika androany hisaotra an'Andriamanitra tsika. Dia aorianan'izay tsika dia hiditra tanteraka ao anatin'ny vavaka tsika rehetra rehetra. Haleloia. Ataontsika ity hira anankiray ity antsika hisaotra an'Andriamanitra dia antsika mamiko indrindra Jesosy a. Mamiko indrindra ianao. Haleloia. Tsika rehetra androany hiara hiteny amin'Andriamanitra hoe tena mamiko ianao Jesosy. Mamiko indrindra Jesosy, mamiko indrindra ianao, indrindra ianao. Fa ianao tsy miova, mamaly vavaka. Mamiko tsika rehetra hira masy, mamiko indrindra ianao, indrindra ianao, fa ianao tsy miova, fa ianao tsy miova, mamaly va. Tsika rehetra Tompo, Tompo, inona no valiko anao? Hany soa rehetra izay nataonao ahy, hatramin'ny kely indrindra. Indrindra Jesosy ô misaotra Anao Tompo ô inona no valiko Anao Any soa rehetra soa rehetra izay nataonao ahy Hatramin'ny kely indrindra Jesosy ô misaotra Anao Tsy manana tsy manana vola tsika androany Tsy manana harena be koa tsika Tsy manana zavatra soa azontsika omena an'Andriamanitra tsika androany Fa ampy antsika ny fahasoavana Ampy ahy ny fahasoavana Tsy manana vola Atandrato ny tananao Tsy manana harena be Tsy manan-java-tsoa azoko antenaina Fa ampy ahy ny fahasoavana Tompo ô, Tompo ô Inona navaliko anao Any soa rehetra izay nataonao ahy Hatramin'ny kely Amen Jesosy a Hatramin'ny kely indrindra Tompo ô Tompo ô Inona navaliko anao Any soa rehetra izay nataonao ahy Hatramin'ny kely indrindra Jesosy ô misaotra anao Haleloia Haleloia Ho fahitantsika rehetra rehetra androany Haleloia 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 Amen Jesosy ô hatramin'ny kely indrindra Andriamanitra ô fantatray fa tsy voafalinay izany ny fahatongavana eto Andriamanitra. Tonga eto izahay hamaly fitia Anao. Tonga eto izahay hiteny aminao hoe, Maminay indrindra Ianao Jesosy. Tena maminay. Tonga eto izahay Andriamanitra. Ianao mahalala Jesosy ah. Fa raha ny zavatra ety aminay no jerena, raha ny zavatra anananay no jerena, Jehovah Andriamanitra tsy mahavidy na dia ny ampaharivony amin'ny fahasoavanao akory aza. Fa izay misaotra anao androany fa tena ampy anay ny fahasoavanao, ampy mamelona anay ny fahasoavanao, ampiandehanana eto amin'ity izao tontolo izao ity ny fahasoavanao Jehovah, ampiainanay isan'andro ny fahasoavana. Haleloia. Hatramin'ny zavatra kely indrindra androany, entinay eto anatrehanao. Ho ataonay fanatitra, Jehovah Andriamanitra. Aterinay mihitsy ny tenanay amin'izao fotoana izao. Ho fanati-piderana sy fanati-pisaorana ho anao. Eo an-kianjanao, Jehovah Andriamanitra. Eto Jerosalema, Jehovah Andriamanitra. Haleloia. Ry havana malala, hiakatra ao Jerosalema isika androany. Eo amin'ilay toerana anankiray misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Eo amin'ilay toerana anankiray ahafahanao mihaona akaiky, mifandray akaiky amin'Andriamanitra. Eo a Jerosalema ianao amin'izao fotoana izao. Aza jerenao ny manodidina anao. Aza jerenao ny toerana misy anao. Aza jerenao ny any anaty poketranao sy ny any amin'ny bankinao amin'izao fotoana izao. Aza mijery an'izany ianao. Fa ndao tsika hiakatra ao Jerosalema. Eo amin'ilay toerana tsara indrindra, ilay nitenenan'i Jesosy tamin'ny mpianatra manao hoe, aza mihetsiketsika eto Jerosalema mandra-panafinanareo ny hery. Satria fantatr'i Jesosy Inona ny zavatra hita ao amin'izany Jerosalema izany ry havana? Rehefa sabata ohatr'izao ianao, ny telefaoninanao no eo akaikinao eo, ny telefaoninao no tazominao. Fa ampiakaranao eo Jerosalema izany. Aleloia. Ampiakaranao eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra izany. Raha tonga eto ianao androany, tsy lalàna ny hatongavanao eto. Tsy lalàna, tsy hoe satria niteny Andriamanitra hoe mahatsiarova ny andro sabata dia voatery tsy maintsy tonga eto ianao. Tsy izany no nahatongavanao eto androany. Fa mahatsapa ianao fa notahiana ianao. Fifaliana no iakaranao eo satria tsapanao, aleloia, fa tsy voafidinao ny zavatra nomen'Andriamanitra anao. Tsy voafidinao amin'inon'inona. Fa androany afaka ho vidinao amin'ny alalan'ny fiakaranao eo Jerosalema ka hiteny ianao manao hoe Tompo ô, vangio ahako. Tompo ô, mila anao aho. Tompo ô, te hihaona aminao aho. Aleloia. Eo no ahafahantsika manana fiadanana ry havana malala. Eo a Jerosalema misy ny zavatra rehetra ry havana. Eo misy ny zavatra rehetra ry havana malala. Aleloia. Misy fiadanana eo, misy fifaliana eo, misy fitsaharana eo. Amen Jesosy. ry havana nihira an'izany hira izany taloha dia tena torotoro tokoa ny fo. Dia niteny indreto izay Jesosy ahy. Hiakatra eto Jerosalema. Fa tsy fantatra tamin'izany hoe inona ny dikan'izany. Fa nahafinaritra ny hira dia nihira. Fa ankehitriny, fantatro ny atao hoe miakatra eo Jerosalema ny havana. Izao ataonao izao ny miakatra eo Jerosalema. Aleloia. Miakatra eny ianao. Mandao ny tanàna manodidina ianao. Mandao an'ity izao tontolo izao ity ianao. Fa miakatra eny Jerosalema ianao. Rehefa tonga eny ianao, tsisy n'inona hitanao eny, afa-tsy ny voninahitr'Andriamanitra ry havana malala. Ny tavan'Andriamanitra no hitanao eny. Ny fanatrehan'Andriamanitra no hitanao eny. Aleloia. Za androany te hiteny aminao. Tonga eo Jerosalema ianao. Andaontsika androany hiteny hoe Tompo ô. Feno ny fanatrehanao ahako. Asandrato anankiroa mihitsy ny tananao dia teneno hoe Jesosy aho. Eto Jerosalema misy anah amin'izao fotoana izao. Araka ny tononkira teo hoe fiadanana ho anao ry Jerosalema. Misy fiadanana ao. Misy fifaliana ao. Misy fahasambarana ao. Misy ny zavatra tsara rehetra izay tadiavinao ao. Raha mangetaheta ianao dia ao misy loharano afaka hanala ny hetahetanao. Raha noana ianao dia misy sakafo mahavoky anao ao. Haleloia. Raha mijaly ianao, ao misy Misy zavatra ho hitanao ao hampifaly anao, hampitony anao. Haleloia. Tompo ô, taomy eo Jerosalema izay tsiray avy. Taomy eo Jerosalema izay Jehovah Andriamanitra. Fa fantatray fa misy zavatra azonao atao amin'ity androany ity. Raha azonao atao mihitsy ny mangataka amin'izao fotoana izao, raha azonao atao mihitsy ny mandohalika amin'izao fotoana izao. Aleloia. Dia hiteny ianao androany hoe Jesosy aho. Ianao mahalala ny fiainako. Ianao mahafantatra ny zavatra banga eo amiko. Tiako fenoinao fotsiny androany. Ataovy tsapako Andriamanitra fa tena mameno ahy ianao. Ataovy tsapako Andriamanitra. Ataovy tena reko any anatiko any mihitsy Andriamanitra. Fa nisy banga tao anatiko tao dia fenoinao izany androany. Haleloia. Ataovy tsapako Andriamanitra ny fanatrehanao. Ataovy tsapako Andriamanitra ny fitiavanao. Haleloia. Misy olona eto androany. Miaina any anatina tany karakaina mihitsy izany olona izany. Tany karakaina ny fifankatiavan'izy mivady. Tany karakaina ny asa. Tany karakaina avokoa ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainany. Tany karakaina mihitsy. Tsy misy ninoninona. Maina sy mangetana. Tany karakaina avokoa ny manodidina azy rehetra. Fa androany ry havana malala. Ny vahaolana tsara indrindra omeko anao androany. Aleloia. Androany raha mangetaheta ianao, afaka miteny ianao androany hoe Jesosy ah, tondray aho. Fenoy aminao aho, fenoy ny loharanonao aho. Voatosy aho Andriamanitra. Fa ianao mahalala fa tany maina sy mangetana no misy ahy amin'izao fotoana izao. Mety tsy fantatry ny olona izany. Tsy sahanao miteny an'izany amin'ny olona. Fa androany teneno amin'Andriamanitra izany. Alléluia. Androany teneno amin'Andriamanitra izany. Fa Andriamanitra izay antsoinao mangingina dia Izy mamaly anao. Izy no hanome anao loharano velona amin'ity androany ity. Amena Jesosy. Mila anao izay Jesosy ah. Alléluia. Mangetaheta anao indray aho Jesosy. Fenoy ny hery vaovao. Fenoy ny hery. vaovao avy aminao aho. Te ho kotsindray. Te ho kotsindray. Ilay ora Ilay ora matravatra. matravatra ny Fanahinao aho. fanahinao aho. Fenoy ianao aho Jesosy. Afaka mandohalika ianao androany dia teneno hoe, Tiako hiala ato anatiko avokoa izay rehetra tsy nambolen'ny tananao. Fa rehefa manakatsakana tsy hifandray aminao Jesosy aho. Tiako hanjakanao amin'izay ny fiainako. Alléluia. Sy ao anatiko ao. Ny ho aviko rehetra. Tahaka ny ataoko izany. Fa tiako fotsiny ianao hiditra an-tsehatra. Tiako hanjakanao. Tsika rehetra hira ma Arotsay, arotsay amiko ny herinao. Omeo hery vaovao indray aho Jesosy ô. Omeo hery vaovao. Atsapako fanatrehanao. Ampahitao ny voninahitrao aho. Ny voninahitra sy ny hery lehibe anao. Jesosy ô. Jesosy ô anjakao aho. Tompo ô. Haleloia. Azonao atao anaty vavaka izany izany eo Jesosy a. Hanjakao fotsiny izao ny fiainako. Hidiro lalina mihitsy Jesosy a. Ny ho aviko, ny androaniko. Hanjakao. Haleloia. Mangetaheta, mangetaheta anao, mangetaheta anao aho. Fenoy. Fenoy ny hery vaovao Avy aminao aho. Te ho kotsindray androany. Ny ora matravatra anao. Matravatra ny Fanahinao aho. Dia fenoy anao. Tsy hiala ato anaty Jesosy aho. Aoka ny tananao tena hanomboka mihitsy amin'izao fotoana izao sy rehetra tsy nambolen'ny tenanao any anaty foko any. Anatin'ny fiainako lalina indrindra any Jesosy. Tiako hanjakanao ny fiainako sy ny momba ahy rehetra. Ny ho aviko. Izay rehetra takona amiko Andriamanitro. Tiako hanjakanao. Haleloia! Mila mantsika rehetra e! Arotsay amiko ny herinao. Omeo hery vaovao. Atsapako ny fanatrehanao. Ampahitao ahy. Haleloia! Tena Jesosy ô, Jesosy ô anjakao aho. Arotsay amiko ny herinao. Omeo hery vaovao aho, omeo hery vaovao. Atsapako androany Jesosy ô fa manatrika ny velona. Ampahitao voninahitra ao amin'izay Andriamanitra. Haleloia! Antsika hira mafy ihany e! Arotsay amiko ny herinao. Omeo hery vaovao. Atsapako ny fanatrehanao. Ampahitao ahy ny voninahitra sy ny hery lehibe anao. Jesosy ô anjakao aho. mangataka an'izany mihitsy ianao amin'izao fotoana izao. Afaka miteny anao androany hoe Jesosy aho tondray ny herinao ako. Hatramin'izay ianao mety voatondraka ihany. Misy orana mivatravatra ange ny havana eto amin'ity izao tontolo izao ity e. Hoy izy ny fitenintsika malagasy hoe mandia tany tsy maintsy solafaka, miloloha lanitra tsy maintsy lena. Ratsy ny dikan'izany. Misy orana mandena. Misy orana tena mivatravatra, mamoto ny fiainan'ny olona, mitondra fampotehana ho an'ny olona eto amin'ity izao tontolo izao ity. Fa Andriamanitra koa manana ranonorana ry havana. Andriamanitra koa manana ranonorana. Ary io ranonorana io, ranonorana hafa kely izy io. Haleloia. Ranonorana tena afaka mamonto anao ihany koa izy io. Ranonorana tena afaka tena mamonto ny taninao ihany koa izy io. Fa ranonorana mamelona anao. Raha malazo ianao, dia io ranonorana io indray manomboka manangana anao. Mamelona anao. Dia hitondra voa indray ianao. Dia hamelana mahafinaritra indray ianao. Haleloia. Ranonorana ry havana malala. Ranonorana mahafinaritra. Azonao angatahana izany amin'izao fotoana izao. Hoe Jesosy o, fenoy ny ranonoranao ahako. Fenoy ny ranonoranao aho Jesosy malala. Ianao ry havana malala mety mety tokony hahita zavatra ianao miaraka amin'Andriamanitra. Raha olona mivavaka ianao nefa tsy mbola mahita ninoninona mihitsy ianao ry havana, mbola tsy tena mivavaka ianao. Mbola tsy tena mivavaka ianao. Fa rehefa tena mivavaka ianao, hitanao mihitsy izany ianao tena ohatran'ny miala eto amin'ity izao tontolo izao ity izany. Entin'Andriamanitra ianao. Mibanjina ny lanitra ianao. Mahita ny fahatsarana ianao. Raha miondrika eto amin'ity tany ity foana ianao ry havana, tsy hahery izany mihitsy ianao. Ho kivy foana ianao, ho reraka foana ianao, ary hivavaka ihany ianao fa hiteny manao hoe, Oh, Jesosy ah, manaiky ny fitondranao aho e. Izao ny fanaovanao ny fiainako e. Fa ianao ry havana malala, andaontsika androany hiteny hoe, Jesosy ah, Ampahitao ny voninahitrao ahako. Afaka mandohalika ianao amin'izao fotoana izao. Teneno mihitsy androany hoe Tompo ô, tiako mba hiova ny fahitako androany. Tiako mba hiova ny fahitako androany. Haleloia. Amen Jesosy. Haleloia. Afaka hanova ny fahitanao Andriamanitra amin'ity androany ity. Afaka mivavaka ianao. Mety mbola tsy hainao ny hira, fa afaka jerenao koa ny tononkira. Fa ianao hivavaka dia tena i Jesosy. Tanteraho amiko izany hira izany. Haleloia. Miaina amin'ny fanatrehan'Andriamanitra isika amin'izao fotoana. Miditra tanteraka eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra isika androany. Afaka mandohalika ianao dia miteny hoe Jesosy aho ento amin'ny fanatrehanao aho. Andriamanitro, Andriamanitro ianao. Mangetaheta anao ny fanahiko. Maniry anao ny nofoko. Indro asandratro anao ny tanako toy ny tany maina izay mitady orana mihoatra noho izany no iandrandrako anao. Dia hitondra fanatitra manipofony indray. Ho anao ilay rano velona, Tompon'ny aina sy fanahy. Hoento miakatra. Aleloia. Afaka mivavaka ianao dia teny amin'ny Tompo, tanteraho amiko izany tononkira izany izao. Ento miakatra aho. Hahita mihoatra ny eto amin'ity tany ity. Hatramin'izay ianao mety mitety foana no hitanao. Tsy mety mahita fahatsaran'Andriamanitra anefa ianao. Andriamanitro, Andriamanitro ianao. Mangetaheta anao ny fanahiko. Maniry anao ny nofoko. Indro asandratra ho anao ny tanako. Toy ny tany may izay mitady orana. Mihoatra noho izany no iandrandrako anao, te hitondra fanatitra manim-pofona indray. Ho anao ilay rano velona, tompon'ny aina sy fanahy. Tsika rehetra hira mafy ento miakatra, ento miakatra, sintony ho any aminao, te hahita anao aho, ilay tsaran'ny lanitra. Ka hanidina hahita mihoatra ny eto an-tany ny fanahiko ho tafakambana aminao aho. Ento miakatra, ento miakatra, sintony ho any aminao, te hahita anao aho, ilay tsaran'ny lanitra. Ka hanidina hahita mihoatra ny eto an-tany ny fanahiko ho tafakambana aminao aho. Ho tafakambana aminao aho. Tsika rehetra ho tafakambana. Oh, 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 oh. Ho tafakambana aminao aho. Tafakambana aminao aho. Ento miakatra azony ho aminao, te hahita anao aho, tsaran'ny lanitra. Ento miakatra sintony ho any aminao, te hahita anao aho. Hatsaran'ny lanitra. Anirina hahita mihoatra ny hanta fanahiko tafakambana aminao aho. Haleloia, Haleloia. Mpahita ny voninahitrao izay Jehovah Andriamanitro. Mahakivy anay ny mahita eto amin'ity tany ity Andriamanitra. Mila masom-panahy misokatra izay Jesosy a. Hafahanay mahita mihoatra ny eto. Ary mahafaly anay. Mahafaly anay ny mahita mihoatra ny eto satria hanananay fanantenana Jehovah Andriamanitra. Hanananay fanantenana sy fifaliana. Haleloia. Fa ho avy ny fotoana hilaozanay izao rehetra hitanay izao. Hilaozanay avokoa izao hitan'ny masonay izao na ny tsara na ny ratsy tsy mety hitanay eto Andriamanitra. Andao an'izany tsy ho ela izay Andriamanitra. Fa tena hahita izay. Amin'izao izay mbola mangataka aminao aloha hoe ny masom-panahinay sokafana. Ny masom-panahinay sokafana. Hahita anao. Fa amin'izany fotoana izany, Jehovah Andriamanitra, tsy ny masom-panahinay fotsiny no hisokatra, Andriamanitra. Tsy ao anatin'ny fotoana fohy, Andriamanitra ô. Fa mandrakizay mandrakizay, Jehovah Andriamanitra ô. Mandrakizay mandrakizay. Aleloia. Amen, Tompo ô. Tsy nofy intsony ny ahitanay Anao amin'izany fotoana izany, Andriamanitra. Tsy fahitana intsony, Andriamanitra, no ahitanay Anao amin'izany fotoana izany, Jehovah Andriamanitra ô. Faly ange izay Jesosy rehefa mba manofy izay, Andriamanitra e. Dia mahita Anao, mahita ny voninahitra ao anatin'ny nofy sy ny fahitana, Jehovah Andriamanitra. Dia faly ny fonay, dia ravoravo izay. Ohatran'ny tsy tiana ho tapahana intsony izany nofo izany. Ohatran'ny tiana hiainana foana Andriamanitra. Fa amin'izany fotoana izany Jehovah Andriamanitra, tsy nofo intsony ny ahitanay anao. Fa tena hahita anao izay. Ireo masonay anankiroa ireo Andriamanitra. Tena hahita anao. Ary amin'izany izay tsy hiteny intsony hoe aza tapahana ny nofo Jesosy. Satria efa tsy nofo intsony. Ampahitao ny voninahitrao izay tsirairay avy. Ahafahanay mahery. Ahafahanay, Andriamanitra, mijoro sy mifikitra Aminao. Eto amin'ity tany ity, Andriamanitra. Hiteny foana izay Jesosy fa sambatra izay manana Anao, Andriamanitra. Haleloia. Sambatra izay satria novonjenao izay Jehovah Andriamanitra. Amen Jesosy. Efa reraky ny fiainana aho. Tsy nahita izay ombany intsony. Tsy nahita izay nombany intsony. Saika latsaka tanatin'ny famoizam-po aho, tsy haiko intsony izay natao. Soa fa tonga ianao. Soa fa tonga Tsika rehetra androany hiaraka. ianao nanarina Hanandratra ny tanantsika dia teny hoe, Ianao no nampitraka ahy Andriamanitra. Namonjy ahy Ianao. Namonjy ny fanahy. Nositranina amin'ny fery rehetra tanterahako Jesosy ah. Ianao ilay fery tato anatiko. Izay Nandratra ny foko. Nandratra ny foko. Haleloia. Manana antsika rehetra. Manana, Tompo fa manana anao. Miova ny fiainako e. Haleloia. Fiainako Tompo tao aminao. Tsy nanena. Tsy nanena ninao nandray anao. Tsy ho toy izao ny fiainako. fa reraka avokoa tsika ny tonga eto e. Reraky ny fiainana. Nampidalaka le. Namoy fo. Soa ihany Jesosy fa tonga teo amin'ny fiainanao. Soa ihany Jesosy fa tsy nisalasala nandray anao. Aleloia. Nanasitrana ny fery rehetra teo amin'ny fiainanao Jesosy. Nampitraka ny lohanao Izy. Nanatanjaka ny lohalikao malemy Izy. Aleloia. Tsika rehetra rehetra hira mafy. Sambatra Jesosy. Aleloia. Tsy nanena. Manana. Tsy ho toy izany fiainako Jesosy ah. Raha tsy tao aminao. Aleloia. Nanova ny fiainako. Nanova ny fiainako ny anaranao. Tompo Tsisy, tsy misy mitaka anao. Tsika rehetra androany hira mafy hoe manana. Manana, Tompo fa manana. Tena niova, tena niova, tena niova ny fiainana. Alléluia. Tao aminao. Tsy nanenena Jesosy ah. Tena tsy nanenena koa ny andrasako anao e. Alléluia. Tsy toy izany fiainako Andriamanitra. Tsy toy izany fiainako Jesosy. Alléluia. Amen, Tompo. Fiainako Jesosy ah. Tsy ho toy izao. Alléluia. Misy olona ve eto mba afaka hisaotra an'Andriamanitra ny amin'izany? Jereo ange ny fiainanao ry havana e. Jereo ny fiainanao. Mety ho dikany ianao ahirato ny masonao dia jereo ianao. Jereo ianao izao tsika miteny izao. Misy olona eto mety narary. Mety narary. Dia afaka hiteny ve izany olona izany hoe Jesosy a, jereo ange ity fahasalamako e. Fa tsy ohatr'izao aho raha tsy ianao. Misy olona tena mety niaina tany anatina fahantrana lalina mihitsy ry havana malala. Fa jereo kely hoe ianao, manahoana ianao izao ry havana? Rehefa nandray an'i Jesosy ianao, mba jereo. Oh Jesosy a, ty hanaovanao ahy Jesosy. Haleloia. Za ry havana malala, ny androm-piainako rehetra, tsy ampy ahy hiderako ny Andriamanitro. Za ry havana malala, mijery ny fiainako fotsiny aho. Mijery an'ireo zanako ireo aho dia mijery ny ankohonako aho dia mijery ny manodidina ahy. Tsy mila mijery zavatra lavitra be aho fa eo akaiky eo ihany, ny tenako ihany, za ihany no jereko. Aleloia! Hampitenenako amin'i Jesosy hoe tsy nanenina ahy Jesosy nandray anao. Mety misy olona eto efa saika maty ry havana. Impiry fa afaka hiteny ve izany olona izany hoe Jesosy a? Manana manana anao. Tsy nanenina nandray anao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Tsara Andriamanitra ry havana. Tsara Andriamanitra. Tena tsara Andriamanitra. Lehibe Andriamanitra. Ary Andriamanitra rehefa lehibe dia asehony aminao izany fahalehibeazany izany. Ny olona no tsy mety mahita an'izany. Ny olona ry havana malala. Aleon'ny olona manompo ny devoly. Satria mahita ny olona fa ny devoly no lehibe. Hitan'ny olona ny fanjakan'ny devoly eto amin'ity izao tontolo izao ity. Dia hoy izy ny olona hoe lehibe ny devoly. Fa tsy mety hitan'ny olona mihitsy havana malala. Fa Jehovah Andriamanitra anie ka manjaka tsy eto amin'izao tontolo izao ihany fa hatrany an-danitra. Fa tsy raharahian'ny olona izany. Fa tsika ravana. Ianao izay tonga eto. Isika rehetrarehetra miara-manompo an'Andriamanitra eto androany. Dia miara-mahita tsika. Haleloia. Miara-mahita tsika fa Andriamanitra lehibe ny Andriamanitra tompointsika eto. Amen. Teninay foana ry havana malala hoe raha ny fahalehibeazan'Andriamanitra tsy mbola ny ampaharivony no hitanay, hitan'ny masontsika. Fa sahantsika kosa nefa milaza ry havana fa mba efa nahidintsika hoe lehibe Andriamanitra. Raha misy olona eto manana olana, Raha misy olona eto mety olona tsy miteraka, olona sahirana, olona marary, olona mety manana olana olana tena goavana, tena olana saro-bahana ry havana malala. Raha misy olona eto androany Manana olana tena sarotra. Misy Andriamanitra atolotra anao androany dia Andriamanitra Izy no Andriamanitry ny famantarana, ny fahagagana ary ny fahatsarana rehetra. Andriamanitry ny fahagagana. Tsisy lehibe noho ny Andriamanitsika. Vitany izahay, tsy haintsika atao. Izay tsy hay atao rehetra dia vitany ry havana. Miresaka amin'ny kintana. Mandidy ny tafio-drivotra. Toy ny Andriamanitsika. Tsy misy. Tononiko ihany ny tononkira. Tsisy mahery, tsisy lehibe noho ny Andriamanitsika. Ireo voafatotra afahany ho mpandresy. Afahany ho mpandresy. Izy irery ihany. Izy irery ihany. No mitsabo. Izy no mitsabo ny marary. Toy ny Andriamanitsika. Andriamanitry ny fahagagana. Miasa iza na sakana. Andriamanitry ny fahagagana. Na ny maty aza natsangana. Andriamanitry ny fahagagana. Vehivavy momba, omeo zanaka androany. Aleloia! Fahagagana ataony amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Tsisy lehibe noho ny Andriamanitsika. Tsisy lehibe noho ny Andriamanitsika. Ny Andriamanitsika dia Andriamanitry ny tsy hay atao. Vitany izay. izay tsy hay atao. Miresaka amin'ny kintana. Miresaka amin'ny kintana. Mandidy tafio-drivotra. Toy ny Andriamanitsika e. Tsisy mahery noho ny Andriamanitsika. Tsisy mahery noho ny Andriamanitsika. Ireo voafatotra afahan'io mpandresy. Ireo voafatotra afahan'io mpandresy. Izy irery ihany. Izy irery ihany. No mitsabo ny marary. Toy ny Andriamanitsika. Toy ny Andriamanitsika tsy misy. Andriamanitry ny fahagagana. Andriamanitry ny Miasa iza no Miasa sakana. iza no asakana. Miasa iza no asakana. Andriamanitry ny fahagagana. Na ny maty aza natsangana. Na ny maty aza natsangana. Andriamanitry ny fahagagana. Vehivavy momba omeny zanaka. Vehivavy momba omeny zanaka. Vehivavy momba omeny zanaka. Fahagagana tena amin'ny anaran'i Jesosy. Ny Andriamanitsika no tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Nosokafan'ny Ranomasina Mena. Nafahan'i Mosesy sy ny vahoakan'i Israely tao amin'ny fanandevozan'i Farao. Nafahan'i Daniela tao an-davaky ny liona. Nafahan'i Sadraka sy Mesaka ary Abednego tao amin'ny lafaoro mirehitra afo. Nafahan'i Josoa tamin'ny nandrodanany ny mandan'i Jeriko. Ny marina dia mandeha amin'ny finoana, noho izany, amin'ny finoana, raiso, raiso ny fandresenao. Teny fikasan'ny Tompo, raiso ny fitahiana, ny fahagagana. Satria miaraka amintsika mihoatra, mihoatra ny mpandresy. Haleloia. Andriamanitry ny fahagagana ry havana malala. Inona mahatonga ny kristiana kivy? Satria tsy mahafantatra ny herin'Andriamanitra izy. Tsy fantany hoe inona zavatra azon'Andriamanitra atao. Mety tsy mbola nitenenina taminy, mety tsy mbola nitoriana taminy. Misy kristiana ry havana malala tsy mahafantatra fa tsy Andriamanitra mpamela heloka fotsiny dia izay ihany. Dia hifonana foana Andriamanitra, hibebahana foana Andriamanitra, hangatahana famindram-po sy famelan-keloka ihany Andriamanitra. Dia mangata-pitahiana ihany ny olona fa tsy fantany inona ny angatahany. Tsy fantany akory hoe azon'Andriamanitra atao ve izany. Fa ianao eto ry havana malala, eto amin'izao fandaharana izao ianao, aleloia. Tenenina anao eto isan'andro. Tenenina anao eto isan'andro isan'andro. Iza ny Andriamanitra ivavahanao? Ary za mino fa raha olona efa elaela ianao no teto, efa manomboka fantapantatrao amin'izay hoe hay ve ianao Andriamanitra e? Hay ve izany ny Andriamanitra ivavahako e? Aleloia! Manomboka efa fantapantatrao. Raha mbola tsy fantatrao izany dia ndao hiaraka aminay foana fa zay dia hilaza foana ny havana. Hoy iza ny Andriamanitra ivavahanao? Andriamanitra mitana ny teny nomeny. Andriamanitra tsy mivadika amin'ny teny fikasany. Haleloia! Andriamanitra rehefa nilaza dia mahatanteraka. Ary Andriamanitra efa nanome toky ny zanany fa homba azy mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Amen. Andriamanitra efa niteny tamin'ny zanany manao hoe tsy hamela anareo ho kamboty aho. Haleloia. Matokia ianao an'Andriamanitra. Andao tsika toky an'Andriamanitra ry havana malala. Tia anao Jesosy. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny fiderana. Tsy hanao anao, tsy handao na hanary, tsy hahafoy anao anie Andriamanitra. hatramin'ny farany. Matoky hatramin'ny farany. Andriamanitra. Andriamanitra mitsaoka anao. Mitsaoka anao. Tsika rehetra hiteny. Hametra-tanana mihitsy ny fonao. Ampaherezo ny tenanao. Teneno izany. Matoky loatra ianao tsy handiso fanantenana. Matoky loatra tsy handiso fanantenana. Amen, Jesosy. Porofonao izany tamin'ny fiainako. Porofonao izany tamin'ny fiainako. Tsapako ankehitriny. Tsapako ankehitriny. Matoky loatra ianao tsy handao ahy. Matoky loatra ianao e. Matoky loatra ianao tsy handao ahy. Jesosy. Matoky loatra tsy handiso fanantenana. Noporofoinao izany tamin'ny fiainako. Noporofoinao izany tamin'ny fiainako. Ka tsapako ankehitriny. Matoky loatra ianao tsy handao ahy. Samy mampahery ny tenany. Ampaherezo ny tenanao. Jesosy a, tsy handao ahy ianao e. Haleloia. Mitsaoka anao Tompo. Ianao ilay omaly. Anio ary Izay lazainao dia izay no ataonao. Jesosy. Tsy mba mandao, tsy mba mandao, tsy miova. Matoky hatrany Andriamanitra. Andriamanitra mitsaoka anao. Mitsaoka anao. Matoky loatra anao. Haleloia. Amen, Tompo. Matoky loatra tsy handiso fanantenana. Noporofoinao izany tamin'ny fiainako. Izany tamin'ny fiainako. Ka tsapako ankehitriny. Matoky loatra anao tsy handao ahy. Matoky loatra anao. Matoky loatra anao tsy handao ahy. Matoky loatra anao. Matoky loatra tsy handiso fanantenana. Porofoinao izany tamin'ny fiainako. Ka tsapako ankehitriny. Matoky loatra anao tsy handao ahy. Tianao loatra. Tianao loatra tsy handao ahy ianao. Amen, Tompo. Tsy hamela ahy amin'ny antsasa-dalana. Izay natombokao tsy maintsy vitainao. Ka tsapako ankehitriny. Tianao loatra tsy handao ahy ianao. Tianao loatra aho. Tianao loatra aho, Jesosy. Izay natombokao. Izay natombokao tsy maintsy vitainao. Ka tsapako ankehitriny. Tianao loatra tsy handao ahy ianao. Matoky loatra anao tsy handao ahy. Matoky loatra tsy handiso fanantenana. Porofoinao izany tamin'ny fiainako. Ka tsapako ankehitriny. Matoky loatra anao tsy handao ahy. Izay natombokao tsy maintsy vitainao. Ka tsapako ankehitriny. Tianao loatra tsy handao ahy ianao. Haleloia. Izay natombok'Andriamanitra tsy maintsy vitaina. Tsy hamela antsika any antsasa-dalana ny Andriamanitra ry havana malala. Tazomina ianao mandra-piaviny. Novonjena ianao. Dia voasoratra any amin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao. Dia tsy ho voafafa mandrakizay anie izany. Hamita ny adidiny aminao Andriamanitra. Dia ny hitazona anao. Hiaro anao. Hamikitra anao. Fa vitao koa ny adidinao. Ny adidinao dia tsotra. Ny fijoroanao ry havana malala. Ny fijoroanao no adidinao. Aleloia. Hiteny foana ianao hoe Jesosy ah, za hijoro ah. Nino kidona, nino kihatra. Fa Andriamanitra ry havana vonona. Vonona izy hitazona anao hatramin'ny farany. Ny olona anankiray ry havana malala miverin-dalana, tsy manana antony. Tsy manana antony hanomezana tsiny an'Andriamanitra ny olona miverin-dalana. Tsisy. Izy no te hiverin-dalana ry havana, safidiny ny azy. Fa tsy afaka hiteny mihitsy izany olona izany hoe ianao kosa Andriamanitra dia tsy nitazona an'ahy. Ianao kosa Andriamanitra dia nahafoy ahy. Tsy ry havana. Ny olona mieritreritra fa mahafoy azy Andriamanitra, fa Andriamanitra tsy mahafoy azy. Anjaranao no mijoro. Anjarantsika no mijoro hatramin'ny farany. Aleloia. Mino aho fa nahery isika tao anatin'ny fiankohofana sy ny fanatrehan'Andriamanitra. Hanao fiderana vitsivitsy isika, dia aorianan'izay dia ny tenin'Andriamanitra isika. Haleloia. Haleloia. Atsiarovana ny zandry sy zel zany izany a. Haleloia. Izy nahitana an'izany hira izany tato anaty groupe. Mila miantsa veloma. Haleloia. Aiza Maola? Kely sisa ny andro fitsarana e. Aiza andro ririna tsy izay ny amin'izany izany e. Sao dia mbola tamana? Haleloia! Aza ela loatra manapa-kevitra e! Alléluia. Eo no nifantoka direka manatin'i Jesosy Andrinirina tsy zaila. Onisra Zafimalala. Lovely Tina Tina Rakotezaka. Hallelujah. Zay tsy mety rehetra ialana. Kely sisa e! Eo ary e! tebitebinao fa ndao tsika hidera an'Andriamanitra. Fa tsy hainao mihitsy kay ravana ny zavatra nataon'Andriamanitra raha toa anao zao mahay midera azy zao e. Ianao midera an'Andriamanitra eto. Fa ny anjely nirahany manapotika ny olanao any ivelany any. Alléluia. Zao moa tsy dia tena mahay mandihy fa zay kely ananana ihany an! Ary tsy hoe manao micro anakiroa akory ka hoe manana solomaso ankiroa fa tsy mitovy ny herin'ilay izy dia ampiasaiko kely vetivety aloha ity. Haleloia! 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 Ilay anankiray faharoa mbola safidina ihany aloha dia rehefa avy eo indray tsika manao an'ilay izy. Haleloia! Tonga dia efa mihomakomana zany izay hangataka ireo avy eo fa mbola tsy izao a! Dia aza gaga hoa ianao mampiasa micro kely eto dia mampiasa an'ity fa tsy mitovy le herin'ilay izy a! Dia manjary takony mampionona foana rehefa miteny anaty fiderana fa rehefa hitory tena vao ampiasaiko ity sao dia gaga ianao hoe tapohany vao nahazo micro efa teo daholo ihany ireo. Aleloia! Preta Maria, Hiasa sy Kapasisi, Vatosoa Raja, He! Ho! Mamy! Mario! Aiza aby, aiza aby? Fahombiazana fitahiana Elisa Tsiala. Mirebirebenao za teo Belzeboba. Aiso anaovana izany. Ireo misy Betsaba, Eme Manambitso. Direction nao arako e Sapare Tsika pare. Direction nao arako e Sapare Efa navotanao za zao aty sose Direction nao arako Sapare Iza avy re pare reo? Zay no izy e. Zay koa izy a! Alléluia! Sitrapanao tako sapare. Sitrapanao tako Sapare Sitrapanao tako Sapare Sitrapanao tako Sapare Aiza, aiza, aiza. Eo ary an. Rehefa kelikely an tonga dia homakomana ilay hira an. Anankiroa. Roa indray. Eh, mangataka hira anankiroa rehefa avy eo an. Lasa aloha an, mbola tsy Lasa aloha an. Afobe andehananao tokako Zaho tsy aheno Andehananao tokako Taritaritinao za teo Lucifera Afobe andehananao tokako Zaho tsy aheno Lucy, taritarito Lucifer mihitsy ve tsika ravana teo e? Andehanao tamin'ny zaho Abate sose Zay safidinao safidiko Sapare Vonjenao tamin'ny ota zaho abate sose Zay safidinao safidiko Sapare Vonjenao tamin'ny ota zaho abate sose Zay safidinao safidiko Sapare Alléluia! Iza pare, iza pare! Sitrapanao tako Sapare Sitrapanao tako Sapare Sitrapanao tako Sapare Esa pare fort! Sapare Sitrapanao tako Sapare Sitrapanao tako Sapare Rehefa misy manao capture d'écran indray zao aho a. Maholy faly. Alléluia! Eo a. Alléluia! Anao e. Eo amin'izay ilay hira. Isa, roa. Joseph Dafolo izy ity. Tsara ny Tompo. Tsara ny Tompo a, Joseph Dafo a. Raiso fahatsapana Joseph. Raiso fahatsapana. Eny ary. Eo anankiroa zany a. Eo ary. Arako e. Direction arako e. Direction arako e. Direction arako e. Alléluia. Alléluia. Io zany ny hira andrasantsika. Tsara ny Tompon'i Joseph Dafy a, Tsira Amboaramelona dia raiso ny fahatsapana an'Ralatojo a, dia ao aoriana indray ataony antsika izay mbola nangataka tao aoriana. Haleloia. Izay anankiroa tonga Efa ela ihany mantsy izay Ralatojo niteny an'izay rasoa fahatsapana izay fa dia nihemotra foana izy fa androany izy mba omentsika fahafapo a. Dia ho raisiny tokoa anie ny fahatsapana. Haleloia. Ao ary. Tsara ny Tompo a. Lasa ary tsika. Eo ary Tsira Amboaramielina a. Sabina. Ahoana fa dia za? Ahoana fa dia amin'izany ry reto a? Vaovao isa-maraina, mitombon'andro ka veloma. Ohatry ny marary andoha. Aoka hideranao izay manam-pofon'aina. Ela tsy Rabalamiel a! Ny atoandro, feno anao ny tontolo andro. Mila mila manao botte dia mitondra moto amin'izany izany a. Fa tsy mahazo mijery amin'ny moto a! Eo ary tsika rehetra andeha e! Tsara ianao e! Tsara. Eo amin'izao fotsiny izao izany angamba a. Tsara, tsara. Haleloia! Tsara ho an'ny Tompontsika! Tsara ny Tompo, tsara ny Tompo, tsara, tsara, tsara ny Tompo. Haleloia! Takarivam-piderana eo no ankalazana ny fiandriananao eo amin'ny fiderana. Iza izany meme be izany? Izay tokony handamina. Mila manao botte mitondra moto. Eo an-kianja Moto velona tsara fa tsy tosika. Mila misolo akanjo be koa Erika raka amin'izany izy izany a! Erika ô! Mila misolo botte. Eo! Andia hira. Eo antsika rehetra hitsara tsara. Fa tsara ny Tompo. Tsara, tsara ny Tompo e! Haleloia! Fa Tsara ny Tompo! Isana, isan'andro. Tsara ny Tompo. Haleloia! Misolo botte chemise. Blouse en cuir. Jesosy, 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 Jesosy. Jesosy, yeah. Yeah. Laisse la pied sur le micro. Attention. Haleloia! Tsara ny Tompo e! Franck Maro, Tsira Amboaramiel, Elisa Tsiala, haleloia! Itoto Raolosoa! Boty fantsika hozy Itoto Raolosoa, haleloia! Boty fantsika! Boty fantsika, rehefa tsoko be rehefa isana social, isana tsara ny Tompo. Sao misy boty dia misolo chemise, haleloia! Tsara ny Tompo, tsara ny Tompo. Tsara ny Tompo e! Tsara. Tamin'ny clip iny moa misaoty daholo ny olona fa zay Tsika tsy ohatran'ny tsy nisaoty. misaoty. Mhm. Alléluia. Fa nareo misaoty any an-trano a. Mhm. Ndao ary a. Inona le hira ilay teo moa? Ah, raiso ny fahatsapana kosa fa aza dia atao an'izany tosika efa hoe nahemotra foana ve dia mbola tsy tadidy indray. Eo ary tsika rehetra. Eo ary toka. Sady efa akaikikaiky Pentekosta toka. Eo a. Raiso ny fahatsapana. Aza miandry ela. Aza miandry ela. Malaky. Malaky sao tavela. Natao an'olo jiaby ny famonjena. Andao isika hijinja fandresena. Aza miandry Aza ela. miandry ela. Malaky sao tavela. Natao an'olo jiaby ny famonjena. Andao isika hijinja fandresena. Ianao io mihitsy no ilaina. Ianao io mihitsy ange zany e. Lalao Veromanana. Tena Rakoto. Efa miandry anao izy. Tena Rakotondrazaka. Fanahy masina. Eo sady. Sokafy ny tanatana ny fona. Oh! Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Mba hikoriana anatinao ny heriny. Sady hiaro anao ireo anjeliny. Sokafy. Sokafy ny tanatana ny fonao. Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Mba hikoriana anatinao ny heriny. Sady hiaro. Sady hiaro anao ireo Raiso ny anjeliny. fahatsapana. Raiso fahatsapana. Raiso fahatsapana. Eo a. Raiso fahatsapana Pentekosta. Raiso fahatsapana. Raiso fahatsapana. Raiso fahatsapana Pentekosta. Samy mandray fahatsapana anaty fiderana. Ie. Tapatapaka ny gadra. Miala ny alahelo. Ranomaso. Toloko. Ary Eo manatona manatona. hibebaka hifona. Raha Jesosy Kristy no tompoinao, tsy haharesy anao izao tontolo izao. Sanatriana izany. Avia manandona, hibebaka hifona. Raha Jesosy Kristy no tomponao, tsy haharesy anao izao tontolo izao. Ianao io mihitsy no ilainy. Alléluia. Hiara-paly amin'i Jesosy. Efa miandry anao izy, ho fenoiny Fanahy Masina. Eo, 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 eo. Tolory. Mba hikorina. Sady hiaro. Sokafy ny tanatana ny fonao. Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Mba hikorina ao anatinao ny heriny. Sady hiaro anao ny anjelin'i Jehovah. Raiso ny fahatsapana. Raiso ny fahatsapana, raiso ny fahatsapana, raiso ny fahatsapana Pentekosta. Andao ataontsika iaby. Mbola mbola fandeha amin'ny tozatra manao an'izao zay. Hitako mihitsy izy mandeha amin'izay. Maro mivelatra ka zay ny tanana. Lasa Say. Asandrato fiderana, asandrato fiderana. Io, io, io. Io, io, io. Sokafy ny tanatana ny fona. Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Hikorina anatinao ny heriny. Sady hiaro anao ireo anjeliny. Sokafy ny tanatana ny fona. Toloran'i Jesosy ny fiainanao. Hikorina anatinao ny heriny. Io ilay herin'ny Sady Fanahy hiaro Masina. anao ireo anjeliny. Ewa. Raiso fahatsapana. Fanahy Masina, avy any ambony, io no tombo-kasena. Avy anao hitoriana ao anatinao. Zay nanarana ny zanaka zany a. Tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra rehetra. Amin'ny heriny indray e. Raiso, raiso, raiso. Alléluia, alléluia, alléluia. Mankasitraka antsika rehetra rehetra. Midera an'Andriamanitra amin'izao fotoanan'io izao a. Ah, ho tahin'Andriamanitra re tsika tsirairay avy, ry havana malala. Ah, Faly be aho miaraka aminareo eto androany an. Ary tena matoky mihitsy koa aho fa hifampahery antsika amin'ity androany ity. Miarahaba anao izay izay vao mety niaraka taminay androany an. Za manokana matoky sy mino fa ho fiderana tahaka izany ny fiainanao an. Rehefa amin'ny fotoana aorianan'ny nandraisanao an'i Jesosy. Ny ady misy, ny olana misy an. Fa ny fiderana koa tsy mitsahatra satria fantatra fa ao ambadiky ny olana, ao ambadiky ny ady, tsy maintsy misy foana ny fandresena. Izany rehetra rehetra izany dia ao amin'i Jesosy ihany no anantenantsika an'izany. Ary izany no anasanay anao androany. Andao amin'izay tsika handray an'i Jesosy. Aza manaiky intsony ianao mipetraka ao anatin'io olana io, mipetraka ao anatin'io fiainana tsy zarizary io, miaina ao anatin'ny fitaintainana lava, ranomasom-pahoriana lava. Mba amin'ny fotoana hitomany ianao ry havana dia mitomany. Ny fitiavana an'Andriamanitra mba mitomany-pifaliana azo atao tsara izany ao amin'i Jesosy. Antaontsika hanantona an'i Jesosy. Za androany manasa anao mahareta hatramin'ny farany. Tsara ny fiderana sy ny fiankofana fa mbola misy koa ny tenin'Andriamanitra izay tena herin'ity fandaharantsika androany ity. Koa dia manasa anao ary aho. Ndao hivavaka isika. Dia mitomena tsara ianao an. Ekeko fa misy olana any ambadimbadika any. Fa andao hianatra hitombina tsara aloha tsika. Dia andao hihaino ny feon'Andriamanitra. Fa ao anatin'ny feo an'Andriamanitra no ahatsapantsika na ahitantsika tolo-tsaina ao anatin'izany avoahantsika amin'izany ady izany. Jesosy ô, misaotra anao zay amin'ity fotoana androany ity. Ary mankasitraka anao Tompo raha tonga indray ny fotoana izay hihaonana eto amin'ity androany ity. Andrenesanay ny feo anao Andriamanitra. Androany aho Jehovah Andriamanitra dia mametraka indray izao toriteny izao eo am-pelatananao. Ianao mihitsy anie Andriamanitra androany manatsatoka ny voly, hamafy ny voa anatin'ny fon'ny olona tsirairay avy mba tena ho toriteny hanova fiainana, ho toriteny hampitraka. Tsy fotoana lany fotsiny fa tena misy herin'Andriamanitra. Izay ho raisin'ny olona anatin'izao toriteny izao. Misaotra Jehovah Andriamanitro. Midera ny anaranao izay Tompo a. Ary manome voninahitra ny anaranao izay. Andriamanitro, tsara ianao. Andriamanitro, misandrata ianao. Andriamanitro, izay matoky anao. Anao dia fantatra fa hanangana. Tahaka ny teo amin'ny farihin'i Betesda Jesosy a. Rehefa nandalo teo ianao, dia nisy olona efa narary nandritra ny 38 taona. Fa natsanganao tao anatin'ny draim-pimaso, tao anatin'ny fotoana fohy. Izaho Jesosy matoky androany fa hisy olona eo Betesda, eo alohan'ny farihin'i Betesda, izay nanantena Jesosy a. Nanantena fanasitranana avy amin'ny rano izay mihetsika, fa tsy nampoiziny fa misy Jesosy nandalo teo. Androany Jesosy ah, mandalova eto anatin'izao fandaharana izao ianao, any an-tokantranon'ny olona tsirairay avy amin'ny alalan'ity teninao ity, ka ity tenin'Andriamanitra ity dia tenin'Andriamanitra hanangana, tenin'Andriamanitra hanasitrana, tenin'Andriamanitra mpijoro. Misaotra Jesosy malala. Voninahitra dia ho anao ary devoly satana faritra amin'ny lahanao tsy afaka hitsaingoka na dia litera iray amin'izay afafy eto aza androany fa ny fanatrehanao no ameno eto fa tsy ny fanatrehan'ny devoly fa ny devoly sy ny asany kosa dia roahako amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy Tompon'ny Sabata amin'izao fotoana izao. Misaotra Jesosy a. Haleloia. Amen. Ataontsika tery ity a, dia aoriana tery ity tsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Zao hifampahery-tsika androany hoe, za Jesosy matoky a, aza koa matoky androany, fa tsy irery ianao. Haleloia. Tokam-boty aho, Miady irery. miady irery, Amin'ny fiainana ve? fiainana. Tsy mba Tsy mba manan-kantenaina. manan-kantenaina, Tsy manana ny antsapazana ange zay Jesosy. Mamakivaky Mamakivaky ny fiainan-tsarotra. Fiainan-tsarotra. Soa ihany ny fiainako fa tanan'Andriamanitra. Fiainako. Atoloran'Andriamanitra haingana ny tananao eo amin'ny tanan'Andriamanitra haingana ny fiainanao. Haleloia. Tokam-boty aho, miady irery amin'ity fiainana. Tsy mba manan-kantenaina. Miantsapazana. Oh Jesosy ah. Mamakivaky. Onja ny fiainan-tsarotra. Fiainan-tsarotra. Soa ihany fa misy fotoana ianao. Fiainako. Antanan'Andriamanitra. Tsika rehetra ny tokantrano eny Jesosy. Za matoky e. Za matoky. Tsapako fa misakambina Ary mba misy ny ady androany Dia za mbola hifaly ihany Satria manaotra noho ny mpanesy aho e Manana anao Haleloia. Amen. Ohatran'ny tsy manana, ohatran'ny tsy mahafinaritra. Zany fijery anazy ianao. Ohatry ny olon-dresy mihitsy aza. Za koa aloha mbola mino. Tsy manary ahy zany. Aleloia. Efa zara lovako. Eto an-tany, eto any an-danitra. Tsy manana, tsy mahafinaritra ny fijery ahy. Olon-dresy no fijerin'olona. F'izaho mbola mino fa Andriamanitra tsy manary ahy. Ny anjara lovako tsy eto an-tany fa ny an-danitra. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Za mino fa manamarika antsika eto izany hira izany an. Ary za mbola te hiteny aminao foana hoe matokia, matokia ianao fa miaraka aminao Andriamanitra. Ary tsy mamely irery antsika Jesosy. Alléluia. Na ao anatin'ny ady, ao anatin'ny olana, fa nefa koa anatin'ny fitahiana. Za tsy za mino fa tsy ady ihany no iarahantsika amin'Andriamanitra. Misy ampahana fotoana kely iarahantsika amin'Andriamanitra dia andalovantsika ady. Fa ny androatokony dia tsotra, fitahiana sy fahasoavana, famindram-po sy fiadanana, izany no iarahantsika amin'Andriamanitra. Aleloia. Fa ny zavatra tena mba tian'Andriamanitra ange ravana dia izao e, ny mahita ahy sy ianao, na ino kidona na ino kihatra, na inona lalovana na inona tsy lalovana, dia ianao miaraka amin'Andriamanitra foana. Aleloia. Zava-dehibe ny fahafahantsika mitoetra miaraka sy mifanary amin'Andriamanitra. Ary izany zavatra izany tsy dia tsy dia mahazatra ny olona. Tsy dia mahazatra ny olona izany hoe tahian'Andriamanitra dia mandany andro mandohalika midera an'Andriamanitra. Fa ny fotoana eritreretin'ny olona hoe fotoana hivavahana dia rehefa mandalo olana sy ady. Ny eritreretin'ny olona hoe fotoana hitaomaniana eo an-tongotry ny Tompo dia rehefa mandalo ady sy olana na rehefa marary. Ry havana, raha vao izany ny ataonao an, dia ohatran'ny hoe dokotera Jesosy. Ohatran'ny hoe dokotera ireny mpitsabo hitantsika any amin'ny urgence isan-karazany, hopitaly isan-karazany ireny. Ny dokotera, ny urgentiste dia tsy hitanao iny raha tsy fahitanao isan'andro izany. Zay an, hatramin'izay. Indroa, indroa teo niditra tany amin'ny hoe nandalo hopitaly aho, nankany amin'ny urgence. Teto andafy izany. Nisy fotoana voatorin'ny voatorin'ny varavarana ny tanan-janako an, dia dia tsy maintsy nentina tany amin'ny urgence izy an, dia notsaboina ny tanany. Nisy fotoana ihany koa tsy salama ny zanako anankiray dia tsy maintsy nandeha haingana tany urgence izay. Tsy hoe ny urgence no namonjy anay a! Fa mba nahafahana fotsiny nahazo an'ilay ordonnance hividanana an'ilay fanafody mamerina aina rehefa mivalana, mandroso mivalana ny zaza. Fa tsy hoe akory hoe tsy mamonjy ny Jesosintsika. Fa zay ihany ny fotoana nahitanay an'izany dia tsy hitanay intsony ilay dokotera tao, tsy hita. Satria rehefa misy zavatra tena ohatr'izany vao mandeha makany fa tsy hoe makany foana. Rehefa niteraka ny vadiko dia nankany amin'ny hopitaly izahay. Fa tsy hoe mankany amin'ny hopitaly foana. Fa misy olona ry havana mandray an'i Jesosy ohatry ny mpiasan'ny urgence ry havana malala. Impiry ianao izao no tonga teo amin'i Jesosy? Rehefa maninona? Rehefa misy maharary anao. Rehefa tery ny varavarana ny tanana. Rehefa tratra ny mandoa sy mivala. Rehefa tsisy hery intsony. Dia tonga eo amin'i Jesosy. Ho anay an, Jesosy dia zava-drehetra eo aminay. Ary tiako izany mba ampianarina anao an, tiako izany mba ho fantatrao sy ho tsapanao sy hiainanao hoe Jesosy tsy aza atao urgentiste eo amin'ny fiainanao. Ary raha fanafody Jesosy an, aza ataonao paracetamol Jesosy na fanalana fanaintainana fotsiny. Atao foto-tsakafo Jesosy. Mandalo ady ianao an, tena Jesosy tena afaka hanafaka anao amin'ny ady ary hanohana anao anaty ady. Fa Jesosy koa mba te hiara-hifaly aminao ry havana malala. Mba te hiara-hifaly aminao. Ireo anjely ao an-danitra ireo te hiara-hitotorevoka aminao ao an-trano rehefa le ianao tahian'Andriamanitra iny. Aleloia. Rehefa iny ny olona, efa iny ianao manao alim-bavaka, rehefa mandalo ady. Fa mba ianaro fa rehefa tahian'Andriamanitra ianao, Manao valim-bavaka. Mety ho gaga ny manodidina, mandalo ady ngamba ireo matoa manao alim-bavaka. Tsia! Ny alim-bavaka tsy natao amin'ny ady. Ny fifandraisana amin'Andriamanitra, ny fifandraisana akaiky, ny fiadradradradrana, ny antsoantso mafy amin'Andriamanitra tsy antsoantso mafina fitarainana ihany. Fa afaka miantso mafy ianao midera an'Andriamanitra. Haleloia. Itsika eto amin'ny fandaharana dia ampianarina foana ianao isan'andro isan'andro. Tsy ho foana eny am-bavanao ny fiderana. Eto amintsika eto izao misy olona nidonam-pahoriana tamin'ny herinandro an, fa amin'izao fotoana izao izy efa miara-midera antsika an'Andriamanitra eto. Tsy hoe nataony tsinontsinona ny ny ray aman-dreniny izay lasa ka hoe mifaly sahady izy. Tsia. Fa omeny voninahitra Andriamanitra ao amin'ny voalaza ao amin'ny Salamo fahadimampolo 100. Tokony hidera an'Andriamanitra foana tsika, n'inon'inona mety zavatra mandalo amintsika, dia aza adinonao fa ny fahoriana nisy fa tsy nanakana an'Andriamanitra tsy hitahanao izany androany. Ny vola ao an-tokantranonao mety tsy nisy fa tsy nanakana an'Andriamanitra tsy hanome fahasalamana anao izany androany. Mety nilaozan'ny olona ianao Fa tsy nanakana an'Andriamanitra tsy hametraka fiadanana sy fifaliana ao anatin'ny fonao izany. Koa nahoana no tsy hiderantsika an'Andriamanitra? Dia miderà an'Andriamanitra. Manaova salamo fisaorana isan'andro an. Fa vao misokatra ny masonao dia tadidio fa isan'andro isika dia tahaka ny mitsangana amin'ny maty. Maty tsika tamin'ny alina. Jesosy dia rehefa matory izy Lazarosy, matory ny maty, dia hoy Jesosy hoe matory izy fa tsy maty. Tadidio fa tamin'iny alina iny ianao ohatran'ny maty a! Ary misy fomba fiteny hoe matory maty, fa tena matory maty tsika amin'ny alina. Fa tamin'ny maraina, tsy adinon'i Jesosy ny nitsangana nanangana anao. Ry Rado, mivoaha! Dia nitsangana tsika. Ry Franck Maro, mitsangana! Dia nitsangana tsika. Ry Fitahiana, fahombiazana Fitahiana, mitsangana! Ry Berthe Safary, Rasoanirina Razaiarisoa, Pasteur Rojo, ry Ano, Rolly, Dia tsangana maty, koa aza adinonao ny manome voninahitra an'Andriamanitra. Izay ny tenin'Andriamanitra avy hatrany tsika ao amin'ny Salamo faha 71 manontolo. Salamo faha 71 manontolo no hojerentsika androany. Aleloia. Izay sora-mandry manao hoe vavaka ataon'izay mahatsiaro ny famindram-pon'Andriamanitra taminy hatry ny fony tanora. Eto izany dia misy olona Hahatsiaro. Any matoa zavatra tsaroana izany zavatra efa lasa izany. Ary ny hahatonga antsika ho tafaray amin'Andriamanitra, hifikitra amin'Andriamanitra, dia ny fahatsiarovantsika izay nataon'Andriamanitra tamintsika. Ny olona manadino ny zavatra ataon'Andriamanitra aminy dia tsy ho tafajoro mihitsy eo amin'Andriamanitra. Za androany te hiteny aminao, aza misy adinoina ny fitahian'Andriamanitra izay nataony teo amin'ny fiainanao. Ary tsarovy mandrakariva. Taiza ianao io taloha? Mety misy olona ve eto androany afaka hahatsiaro? Raha androany izy vao mety tonga nitady an'izao fotoam-bavaka, nitady fotoam-bavaka hampahery, dia afaka eritreretin'izany olona izany hoe taiza izy ve tamin'ny herinandro? Misy olona izao amin'izao tsika miteny izao, anaty ady mafy niresaka taminay tamin'ny maraina. Mandalo ady mafy miaritra maraina izany olona izany. Fa za ny finoako dia izao, amin'ny heriny ohatr'izao izany olona izany, andramo-maso ny hideran'Andriamanitra hoe taiza moa za tamin'ny heriny ohatr'izao. Aleloia. Ary ny ahy dia misy tsarovako foana, ny 14 taona lasako, ny 15 taona lasako, fa na dia ny omaliko sy ny afakomaliko, misy ho tsarovako. Ary androany tsika dia hiaraka hanao an'izany vavaka ataon'izay mahatsiaro ny famindram-pon'Andriamanitra hatramin'ny izy mbola tanora. Hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe, Ianao Jehovah no tokiko, aoka tsy ho menatra mandrakizay aho. Voalohany indrindra, ny olona rehefa mijery an'ity Salamo faha-71 ity, io mantsy tsy misy soratra hoe salamo nataon'iza. Tsy voasoratra. Fa ny olona mieritreritra foana hoe Davida mpanjaka nanoratra an'izy ity. Nefa tsara fantatritsika fa tsy Davida mpanjaka na dia Davida mpanjaka ary nanoratra ny faha 69 na Davida mpanjaka nanoratra ny faha 70 dia tsy voasoratra iza nanoratra ny faha 71 fa ny faha 72 dia efa i Solomona nanoratra azy. Ka ho lazaina aminao androany fa nanoratra ny Salamo faha 71 dia Solomona, izay zanak'i Davida ary mpanjaka nandimby an' i Davida mpanjaka. Tena dia niaina tanatin'ny fiadanana aza Solomona ry havana. Mampatsiahy anahako, satria isika rehefa man-, za aloha, za aloha tena teneniko anao taloha za an, efa mieritreritra an'ity Salamo faha 71 ity za, tena Fomba fanoratr'i Davida izao an! Ary zavatra ohatry ny iainan'i Davida izany, Ianao dia, Jehovah no itokiako, aoka tsy ho menatra mandrakizay. Vonjeo amin'ny fahamarinanao aho ka afaho, atongilano amiko ny sofinao ka vonjeo aho. Aoka ho vatolampy fonenana ho atoniko mandrakariva Ianao, fa efa nandidy ny hamonjy ahy. Fa harambatoko sy bateria fiarovana ho ahy Ianao. Rehefa maheno an'izany isika dia mieritreritra foana hoe, Ah, tena Davida izany, Davida izany manoratra izany. Ah, dia diso fanantenana koa isika fa tsy Davida nanoratra an'izany. Na dia endriky ny fiainan'i Davida ary izany, dia tsy Davida nanoratra an'io. Tsy ampoizina mihitsy hoe Solomona izay niaina tao anaty voninahitra, tao anaty fiadanana. Solomona ange ry havana tsisy ady ny lalovany e. Fantatsika tsara fa nahandro fehizay ny zanak'Israely tamin'ny fotoana nitondran'i Solomona. Nefa dia manoratra izy eto manao hoe, Ianao Jehovah no itokiako. Aoka tsy miantso mandrakizay. Misy mpanompon'Andriamanitra izay, amerikana izy io, efa antitra izy an, efa antitra izy, mahay mitendry piano be izay izy, izy tia fiderana be mihitsy izy. Dia rehefa ninazy moa tena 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 zava-dehibe ao amin'ny fiangonana dia resaka fiderana, resaka hira. Dia mahay mihira be daholo ireo, dia mahay mitendry zava-maneno be daholo, dia tsara feo be daholo, dia tena tsisy fausse note mihitsy izany, tsisy fa tena midera an'Andriamanitra. Dia izy an, Efa ela be mihitsy izy nanompo an'Andriamanitra. Mbola tsy teraka akory izay dia misy vidéo any efa taloha be tamin'ny 1975, 71, 72, 13, 76, hatramin'ny 80. Tena efa mpanompon'Andriamanitra efa ela izany. Dia zavatra mahafinaritra dia hitanao mihitsy hoe olona tahinin'Andriamanitra izy, olona tahinin'ny Tompo izy, efa hitanao mihitsy vao jerenao fotsiny izy dia hitanao hoe olona tsy mandalo olana ara-bola izany intsony. Matetika mantsy dia izao. Io fahantrana, olana ara-bola, tsy fisiana io tena tena matetika tena mandalo eo amin'ny fiainan'ny olona. Dia mitantara foana ny olona ireny olona efa mpanankarena ireny, za taloha an, niaina tao anaty garage aho, za taloha an, zao ny fiainako, za taloha an, tena tsy nanana n'inon'inona, za taloha an, tsy nanana afa-tsy deux euros aho, za taloha tsy nanana afa-tsy tomobile kely ohatr'ity aho, za taloha tsy nanana afa ohatrohatr'izao sy ohatr'izao sy ohatr'izao. Manana zavatra ho tantaraina fa azoko antoka fa zany olona zany taloha izy mety nandalo an'izany fa rehefa taty aoriana izy tena tahian'Andriamanitra. Tena ny fiangonana tonga dia tonga dia efa mandroso be mihitsy. Ary zareo efa manana tele, efa ela izy nanana an'izany tele izany, manana radio izany, efa efa tena miraraka ohatry ny rano ny vola, tsy tsy izany intsony ny olan'izany mpanompon'Andriamanitra izany, hoe tsisy vola, mandalo ady. Tsisy hoe eto am-bavaka satria efa mandalo olana ara-bola. Efa tahian'ny Tompo, tena tahian'ny Tompo izany olona izany. Fa ny zavatra maha mahavariana ahy foana dia izao, Manana zafikely izy. Ka io zafikeliny io ny azy an, ary zavatra tena tsara, ianao an, raha tianao ny taranakao, ka hitanao fa mety io zavatra ataonao io, dia tariho lalana hitovy aminao. Dia mahafinaritra be izy fa ny anazy an, izy pasitera, dia ny zanany pasitera, dia ny zanak'iny zanany iny, izany hoe zafikeliny koa, lehilahy, tonga dia pasitera. Dia misy fotoana izy telo mianaka, Le dadabeany a, le zanany a, le a, miaraka ao anaty fiangonana de indray mitarika fotoana, indray mitory teny, de indray koa mbola mitory teny mitarika ny olona hidera an'Andriamanitra. Mahafinaritra anah foana mahita le zafikeliny, mbola tanora kely. Fa mampahery olona. Ka le rainy le raibeany, olona torotoro fo be zay izy. Torotoro fo be de matetika izy tena eo am-pitoriteny, eo am-pirana eo de milatsa-dranomaso, mitomany, torotoro fo de misy fotoana le misy fandaharana zay ry zareo, za manko ela be tsy nijery azy intsony. Fa taloha aho mijery an'ny télé an-dry zareo. De misy fotoana amin'ny hariva misy ohatran'ny hoe antsika vavaka fiambenana ireny ohatra, fa le za- le zafikeliny no eo. De izy indray mitarika manolotra hira zany izy, misy hira iray atolotra de mitory teny kely eo izy de ohatr'izay. De mahavariana foana fa mitarika an'ilay hira izy de de mitomany izy. De mitantara ohatran'ny hoe problème ianao ry havana. Tsaroako koa nandalo olana ry havana ohatr'izao. De nefa ny tena marina, rehefa jerenao ny fiainany, Tena mba marina mafy kosa ry havana, inona moa zany no dia tena olana, izy tanora, ao anatin'ny heriny, ny vola misy, ny izy tsy atahorana mihitsy hoe olona tsy hahazo vady zany, azonao? Hitanao mihitsy zany hoe tena tsy mila eto am-bavaka ary efa tena tsy mety mahita vady, tsy ao anatin'ny olana zany, tonga dia azo antoka tsy ao anatin'ny olana zany. Eto am-bavaka ary tsy efa mandalo ady ara-bola, tsy ao anatiny koa zany. Eto am-bavaka ary tsy efa tsy mety afaka fanadinana, ohatran'ny tsy ao anatiny koa zany. Ohatran'ny hoe jerenao zany ny fiainan'ilay olona, Izy rahateo ange azonao antoka manompo an'Andriamanitra, toy izany hoe vola misy a, manana manana hanina be ry zareo, manana fiangonana ngeza be mihitsy ry zareo ao ao Baton Rouge ao, na dia mbola tsy tany ary aho, dia manana manana karazana araka ny teny hoe manana tele, tsy hitako tsy hitako, eo izy mampahery ny olona dia efa malala. Tao anatin'ny olana fa teneniko anao fa Jesosy nanafaka tamin'ny olana. Dia jerenao fotsiny ilay izy hoe ny tena marina tsy dia tena hoe nisy olana be ilay izy raha ny tena fahitana azy. Fa ny tena marina zavatra nifindra avy any amin'ny dadany. Satria ny dadany dia nijoro vavolombelona taminy foana. Mety eo am-pisakafoanana, ny dadabeany mantsy e. Dia mampita amin'ny zafikeliny sy ny zafy ny zafikeliny rehetra ny zavatra niainany. Hoe za reto ohatr'izao, nandalo ohatr'izao. Za matetika dia Mitantara zavatra amin'ny zanako foana aho, ny vady aman-janako. Gaga ny vady aman-janako a! Za ange ry havana hatramin'izao, hatramin'izao tsika miteny izao, nifankahalala zay sy Mampionona tamin'ny 2002 a, 2002, dia nivady zay tamin'ny 2005. Fa tena teneko anao, hatramin'izao tsika miteny izao, misy zavatra tantaraiko amin'i Mampionona, Zay vao fantany hoe nandalo an'izany zany zavatra izany aho. Hoe be dia be ny zavatra nalalovako teo amin'ny fiainako. Hoe misy tantara, za mitantara, tian'ny zanako mihitsy aho rehefa mitantara zavatra taloha. Hoe misy zavatra niainanay taloha, dia za ange ry reto ohatr'izao taloha e. Be dia be. Misy azany zay taloha mandeha mivarotra fripy. Rehefa vacances zay dia mividy balle na fripy dia mivarotra fripy telo lahy. Fa hitanao zany hoe tonga any amin'ny toerana hivarotana, tsy mahalafo n'inon'inona, tsy maha, nefa frais hodiana any. Na hitanao, be dia be ny tantara ohatr'izany e. Misy zavatra tantaraina foana. Dia azoko antoka ry havana rehefa mahita ny Salamo faha 71 aho an, na dia Solomona aza nanoratra azy, ny tena marina, nahatsiaro, niaina an'izany tamin'ny alalan'ny zavatra niainan'i Davida i Solomona. Aza mba adinonao ny mampatsiahy ny vady aman-janakao, ny taranakao, ny nitahian'Andriamanitra anao. Aza mba adinonao milaza ny fahatsaran'Andriamanitra amin'ny taranakao fara aman-dimby ry havana malala. Fa zava-dehibe izany. Ary tian'Andriamanitra tsy hisy zavatra, tsy hisy zavatra ho adinoina ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra izay nataony. Ary dia indro Solomona nanoratra ny Salamo faha 71, izay tena nahatsiaro mihitsy izy ny famindram-pon'Andriamanitra taminy, fotony ihany mbola kely. Ady marina tokoa nge izany e! I Solomona nge ravana saika tsy mpanjaka e! Fony mbola tanora io, mbola tsy nahalala na inona na inona. Saika very zo. Saika lasan'ny rahalahy ny fanjakana. Fa narovan'Andriamanitra tao anatin'ny fotoana fohy. Narovan'Andriamanitra tao amin'ny ora farany. Dia nampiakarina teo ambonin'ny seza fiandrianana. Indroa saika votsitra teo amin'i Solomona izany seza fiandrianana sy anarana maha mpanjaka izany. Fa zao ry havana malala, Andriamanitra rehefa mifidy olona, dia iny olona iny tsy maintsy tonga any amin'ny tanjona. Mety maromaro ny votsitra teo anoloanao ny fahasambarana sy ny fiainana. Fa za tena te hiteny aminao, ny fahombiazana sy ny manaraka an'izany, Aleloia. Ny fahombiazana sy ny manaraka an'izany. Aleloia. Dia efa nomanin'Andriamanitra ho anao. Ianao raha mifikitra amin'Andriamanitra dia tsotra. Tsy misy zavatra, tsy misy hoa votsotra eo aminao izany. Mety tsy azonao iny androany. Fa rehefa Andriamanitra no namaritra an'iny ho anao, dia tsy maintsy tonga amin'iny ianao ary tsy maintsy azonao izany. Dia nahatsiaro Solomona hoe, soa ihany aho fa nitoky tamin'Andriamanitra. Saika afa-baraka. Hoe fanjakana ve votsotra eo am-pelatananao? Fa fambaraka izany. Fa ny olona mitoky amin'Andriamanitra ry havako malalako, tsy menatra mandrakizay izany. Ary za te hiteny aminao androany, ny hany tokana afahanao tsy menatra amin'io fiainanao io, satria dia mety hitsanga-menatra io fiainanao io an. Possible hitsanga-menatra io fiainanao io an. Indrindra mitodika aminareo izay izay vao manomboka manaraka ny fandaharana eto aho. Fantatro fa mahatonga anao mbola tafajanona eto androany, nahatonga anao tsy tonga any an-tsena androany, any amin'ny toerana maro isan-karazany, dia mangetaheta Andriamanitra ny fiainanao. Mangetaheta vahaolana ny fiainanao. Mangetaheta fananganana ny fiainanao. Mangetaheta fiarovana ny fiainanao. Misy olona efa ao am-bavahoanan'ny fahafaham-baraka ny fiainany. Efa eo am-bavahoana ny henatra ny fiainany. Ny fiainako ry havana, raha tara tapa-bolana Andriamanitra, andeha ataoko hoe tapa-bolana makamary zany, fa za ary mieritreritra fa raha tara roa na telo andro Jesosy tsy tonga teo amin'ny fiainako, dia efa faham-baraka mandrakizay mandrakizay ny fiainako. Nitafy henatra. Fa soa fa tonga aloha tonga tamin'ny fotoanany ny fampianaran'Andriamanitra anah hitoky taminy. Ary sambatra izay mitoky amin'i Jehovah hoy ny tenin'Andriamanitra, fa voaozona izay mitoky aman'olona. Androany misy olona eto fantatro fa misy olona tena iantefana izany eto. Raha tsy te ho menatra ianao, atolory an'i Jesosy haingana io fiainanao io. Tsy misy fiainana tonga eo am-pelatanan'i Jesosy ka mbola afa-baraka izany. Tsy misy fiainana tonga eo am-pelatanan'i Jesosy ka mbola simba izany. Tsy misy fiainana tonga eo amin'i Jesosy ka mbola rava izany ry havana malala. Ary za te hiteny aminao androany, tsy mampanina an'i Jesosy mahita fiainana rava fa tonga manantona anazy. Satria ny spécialité an'i Jesosy dia ny manangana ny efa rava. Ny manangana ny efa potika. Tokony arovana amin'ny fahafaham-baraka io fiainanao io. Tokony arovana amin'ny henatra io fiainanao io. Andao isika hitoky amin'Andriamanitra. Dia ho mandrakizay mandrakizay tsy hijoro ho menatra ianao. Tsy ho afa-baraka ianao. Ary izao ry havana malala, ny mba hahatonga an'izany ao amin'ny fiainantsika, dia mangataha ianao amin'Andriamanitra ny andininy faharoa, vonjeo ny fahamarinanao aho ka hafao. Atongilano amiko ny sofinao ka vonjeo aho. Aoka ho vatolampy fonenana ho atomiko mandrakariva izay efa nandidy hamonjy ahy, fa harambatiko sy bateria fiarovana ho ahy ianao. Ny olona afaka tsapa fa bateria fiarovana azy Andriamanitra dia ny olona niafina tao ambadika any. Tsy misy olona afaka hiteny hoe io bateria fiarovana anah nefa izy eto voatsatotsatoky ny lefona sy ny lefom-pohy sy ny zana-tsipìka. Fa ny olona afaka hiteny, ry havana malala, hoe oh, bateria fiarovana ho ahy, vatolampy fonenana ho ahy. Vatolampy fonenana. Zay teneniko anao hoe io no tena marina. Aingam-panahin'i Davida no nampitainy tamin'i Solomona. Taiza no mba niainan'i Solomona ry havana tany anaty ah, vatolampy izany? I Davida no nanana fonenana tany. Ny atao hoe fonenana dia izao, eo ianao ny atoandro, lasa kely ianao, miverina eo ianao ny hariva, tsy adinonao mihitsy. Ato tokotany eo feno voronkely. Ary tena mahavariana mihitsy fa hitan'ny masony mihitsy fanaovany an'iny le le trano kely anatodizana iny. Dia io trano kely io eo foana io. Misy fotoana izy miteraka isan-taona. Vao haingana izy izao no nanatody. Dia nataony tao le izy. Dia fohy dia entiny mandeha amin'izay. Fa miverina indray izao izy amin'ny herintaona. Fonenana io. Na lasa izy, miverina eo izy. Na lasa izy, miverina eo izy. Nen'i Davida, ry havana. Andeha ataoko hoe nen'i Solomona, ry havana. Andriamanitra dia nataony vatolampy fonenana. Tsy fandalovana. Tsy urgence hoa. Tsy ao amin'ny hopitaly hoa. Fa fitoerana. Salon mihitsiny. Le fangalana aina. Le mahatamana. Ary fonenana ho atonony mandrakariva. Maraina, atoandro, hariva. Nen'i Daniela. Dia natoniny mandrakariva Andriamanitra, intelo isan'andro mivavaka. Atony mandrakariva Andriamanitra. Ny tsy ampy amin'ny fiainanao io, dia ianao tsy mety manantona an'Andriamanitra mandrakariva fa tonga mandalondalo isan'andro, tonga mandalondalo isaky ny misy olana, isan-tapa-bolana, isaky ny enim-bolana, isaky ny roa taona, dia mahatonga ny fiainanao tsy mety hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Fa tonga ange ianao dia ianao ange sitranin'Andriamanitra e! Fa ny alehanao eo mitondra olana dia mibata vahaolana fa tsy iainanao mihitsy izany hoe fitahiana tsy misy olana. Tsy mety tsapan'ny olona mihitsy ry havana izany hoe fitahiana maharitra, fiadanana mandrakizay satria ny olona tsy tonga eo raha tsy misy olana. Dia ny alehanao eo dia tsotra fotsiny, manana olana dia omena vahaolana. Dia izay. Dia mandeha tsizarizary indray ianao mandrapatonga an'ilay olana hafa indray dia miverina indray ianao dia mitady vahaolana dia omena mitady misy olana dia omena vahaolana. Dia ny olona ohatr'izany tsy hatsapa mihitsy ny fahatsaran'Andriamanitra ary tsy afaka hanoratra mihitsy ny zavatra ho tsarovana amin'Andriamanitra. Satria ny sora-mandry dia ny fahatsiarovana ny famindram-pon'Andriamanitra fony mbola tanora, mandrak'ity ny androany. Fa i Davida dia nampianatra ny zanany, nampianatra an'i Solomona hitoky, hiafina, hitoetra eo eo amin'Andriamanitra, hanao an'Andriamanitra ho vatolampy fonenana sy harambato ary bateria fiarovana eo amin'ny fiainany. Aleloia! Amen. Andininy fahefatra, Andriamanitro, afaho amin'ny tavan'ny tanan'ny ratsy fanahy, dia amin'ny tanan'ny mpanao meloka sy ny lozabe. Fa Ianao no fanantenako, Jehovah Tompo ô, ry Tompoko, hatry ny fony aho mbola tanora. Toky. Matoky. Efa hatramin'izay dia natoky sy nanantena an'Andriamanitra i Solomona. Averiko ihany, lesona azony avy amin'i Davida. Haleloia! Ianao no nanakiana ahy hatrany am-bohoka, Ianao no namoaka ahy avy tany an-kibon-dreniko, Ianao no deraiko mandrakariva. Iza ny afaka hahatsapa eto androany fa mbola tsy ary koa ianao dia efa neritreretin'Andriamanitra? Mbola tany an-kibon'i Neny ianao dia nananan'Andriamanitra programa. Vao nanomboka mbola tsy nahay niteny akory ianao dia Andriamanitra efa nihaino anao. Nihaino ny hetahetanao. Mbola tsy nahay nivavaka akory tsika ireto ry havana. Mbola tsy nahay niteny akory dia ren'Andriamanitra izay ilaintsika. Amen. Be dia be ny zazakely maty. Misy zazakely an, be dia be ny zavatra mbola kely, mbola mbola minono dia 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 tapitra ny androny. Inona ny loza tsy efa saika nahazo antsika? Nisy zan- ny zanakay voalohany io, mbola kely, tsy haiko tany tapa-bolana ry havana, efa saiky maty. Zanakay voalohany io. Eo ambony fandriana izy an. Dia misy an'ilay, hitanareo le, hitanareo le barana trano ireny e? Trano any Madagasikara le misy an'le le croche ireny dia asiana le bara. Dia iny bara hazo be iny, nitsangana teo amin'ny andro dia nilatsaka hozy ianao. Hazo mavesatra be. Saika nidona teo amin'ny lohany fa teto, teto no nidona. Dia tsy nanino. Fa raha izany, tsy haiko, tsy te hahita ny tohiny aho. Tsy te hahita ny tohiny aho. Mbola tsy nahay nangataka akory hoe arovy amin'io hazo io Andriamanitra. Dia Andriamanitra efa niaro anao tamin'ilay hazo nianjera. Tsika tsy mahazo mirehareha, za mahay mivavaka dia tahian'Andriamanitra. Mbola tsy nivavaka ianao dia efa nitahian'Andriamanitra. Fa ny fanontaniana androany, ho tsaroanao ve izany fa hatramin'ny ianao mbola tanora, mbola tsy nahay na inona na inona, dia Andriamanitra nihaino anao, Andriamanitra tsy nanary anao, Andriamanitra teo anilanao. Aleloia. Mba saino izany rehefa mivavaka ianao. Andriamanitra ô, ity izaho dia mbola tsy nahay nivavaka, nefa nihainoanao hoe noana, mila nono aho, Andriamanitra ô, mila otrikaina mangetaheta aho. Teo ny reninao nikasihan'Andriamanitra aza adino. Tadidio fa mety manadino zanany nono nge ny reniny e. Fa nahatonga anao tsy hadinon'ny reninao nge Fanahy Masin'Andriamanitra no nampatsiahy e le zaza ao a, tandremo hadinonao fa noana be izy ao an, mangetaheta. Misy nge ry havana zaza voatsindrin'ny reniny matory de maty e. Fa na ny reninao aza nampianarin'ny Fanahy Masina matory tsy manindry zaza. Ataovy tonga miakatra indray androany. Ny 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 inona izy iny? Ny degré an'ny fitiavanao an'Andriamanitra, ny fahatsiarovanao an'Andriamanitra, ny zavatra isaoranao an'Andriamanitra. Be dia be ny olona miteny, inona re ny isaorako an'Andriamanitra efa ohatran'ny efa voasaotrako daholo. Tsy mbola voasaotranao akory izany hoe za mbola tsy nahay niteny Andriamanitra, mbola tany am-bohoka dia efa nijery anao, efa nikarakarainao. Ny lalana alehanao rehetra ry havana, mbola vao eny am-bohoka ianao dia efa nosoritin'Andriamanitra, mandalo eto io an, amin'izao ty mandeha. Harenan'Andriamanitra ianao ary tsy ataony kitoatoa ny fitantanana anao. Andininy fahafito, mahafinaritra be ity andininy fahafito ity an. Ny andininy fahafito dia manao hoe, Tonga toa zava-mahagaga eo imason'ny maro aho, nefa ianao no fiarovana mafy ho ahy. Haleloia! Ny vavako feno fiderana anao sy ny fankalazana anao mandrakariva. Mahafinaritra ange izany ry havana e! Tonga toa zava-mahagaga eo imason'ny maro. Tsy mahagaga amin'ny ratsy an! Fa mahagaga amin'ny tsara. Mahita ny olona toa dia gaga. Fantatrao ve fa ianao io mahagaga ny olona ianao? Fantatrao ve ry havana fa io fiainanao io ataon'Andriamanitra mahagaga? Za ry havana malala, raha ny fiainako no tantaraiko anao hatramin'ny antsipiriany, tsy maintsy gaga ianao. Tsy maintsy gaga ianao! Fa mety tsy fantatrao ny ampahan'ny fiainanay. Tsy fantatrao ny ampahan'ny fiainako. Tsy hainao ny fiainanay any anaty coulisse tany. Rehefa manao fampisehoana ny olona dia efa izy le mety be ny hitan'ny olona eto. Fa ao amin'ny coulisse ao, ao no mety fisoloana akanjo, mety mianjera iny mpihira iny rehefa ao, mety tsy fantatra, ao iny amboarina, miditra ao anaty coulisse ao iny mbola ratsiratsy tarehy fa amboarina. An! Fa efa mipoitra ety ny olona, efa efa ao ambadiky ny efa eo amin'ny sehatra, fa ao ambadimbadika ao, ao amin'ny coulisse ao, ao ambadimbadiky ny rideau ao, misy fiainana ao an! Fa tsy hitan'ny olona ireny. Fa ianao no mahita an'ireny. Fa misy fotoana koa hitan'ny olona ao ambadimbadika ao. Misy olona mahita ny fiainanao ao ambadimbadika ao. Fa na mahita koa ary izany olona izany, dia ho gaga ry havana. Mba tianao ve ry havana izany hoe ianao ho tahaka an'i Solomona, hoe tonga zava-mahagaga eo imason'ny maro. Hoe ianao io Vao mijery an'io dia mahita faha, tena fahagagana kosa ny fiainan'ity olona ity. Aleloia. Isaia faha, fahavalo nge andininy fahavalo ambinifolo vakintsika e. Hoy ny tenin'Andriamanitra. Hoy Isaia, Indreto, izaho sy ny zaza nomen'i Jehovah, dia famantarana sy fahagagana amin'ny Israely avy amin'i Jehovah Tompon'ny maro, izay monina ao an-tendrombohitr'i Ziona. Izaho indray no mitodika amin'ny olona tsy miteraka ohatra. Momba. Misy olona eto momba. Ary za dia teny aminao. Fa fifaliana ho ahy ny mijoro vavolombelona aminao. Nareo ohatry ny tsy dia tian'ny olona fijoroana vavolombelona an. Hoe ohatry ny hoe mirehareha tsika an. Tsy mirehareha tsika an. Mirehareha ny amin'ny anaran'Andriamanitra tsika. Eto amin'ity fandaharana ity misy herin'Andriamanitra. Izay olona nentina am-bavaka teto tamin'ny covid sy ny variant mbola tsisy maty mandrak'ity androany. Ary aza adino ny fotoanantsika isaky ny larobia raha mbola misy marary any, enga anie tsy hisy intsony. Mainka hifindra amin'ny anankiray tsika hoe inona indray ny zavatra entina am-bavaka ankoatra ny aretina. Fa ny faniriantsika dia ho tapitra ny aretina. Tsika tsy manokatra fasana dia mialoha izany hoe andao ataovy ny fasana ho betsaka fa mety hisy maty betsaka. Tsika manam-pinoana. Ny kristiana tsy tokony manao fasana mialoha izany. Dokotera ary mbola mahalala mampividy fanafody ny olona rehefa marary mafy, tsy ny seza tsy aritra iny. Fa zao ry havana malala, za misy olona teto nentina am-bavaka, momba, tena momba, tena lany aiky tany amin'ny, lany aiky tanteraka tany amin'ny professeur sy ny retraretra tany. Fa rehefa nentina am-bavaka, tena nentintsika am-bavaka teto izany olona izany. Efa niteraka izany olona izany. Tsy anankiray, tsy anankiroa ry havana malala. Fa ianareo ireny ve afaka hiteny tahaka an'i Solomona, indre, tahaka an'i Isaia, hoe indreto izaho sy ny zanako. Indreto izaho sy ny zaza nomen'i Jehovah ahy. Haleloia! Dia famantarana sy fahagagana eo amin'ny Israely. Vao mahita an'i Isaia izany ny olona, sy ny zanany sy ny vadiny, dia tonga dia hoe fahagagana izany. Izany ny famantarana izany, izany ny fahagagana izany. Any amin'ny bokin'i Zakaria ange vakintsika e. Hoy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokin'i Zakaria toko fahatelo andininy fahavalo. Ianao io an. Alléluia. Tokony ho fantatrao manomboka eto fa ianao io an dia omanin'Andriamanitra, amboarin'Andriamanitra ho fanomezam-boninahitra azy. Tsy ho fanomezam-boninahitra azy ihany, tsy fanaka fampisehoam-boninahitra ihany. Fa Zakaria toko fahavalo an, afatelo andininy fahavalo, Koa mihainoa ry Josoa mpisorona, dia ianao sy ny namanao izay mipetraka eo anoloana, fa olona atao fahagagana ireo, fa indro ho entiko ho ratsana mpanompoko. Haleloia! Hosorana ho fahagagana. Mba azonao an-tsaina ve izany ry havana malala? I Josoa sy ny namany an, Nentin'Andriamanitra ho olona fahagagana. Vao te hiteny fotsiny hoe inona ny atao hoe fahagagana, dia mijery ny fiainan'i Josoa ianao. Mieritreritra hoe tena velona ve Jehovah? Dia tonga dia mijery an'i Sadraka sy Mesaka sy Abednego fotsiny ianao. Dia hoy izy Nebokadnezara tamin'ny olona, Inoy Jehovah fa tena Andriamanitra izy. Satria maninona? Nijery an'izy telo lahy. Aleloia. Rahoviana nijery an'ny fiainantsika Andriamanitra? Dia afaka hirehareha fa ianao io nge natao ho fahagagana ny fiainanao e! Ianao io tena teneniko anao, tena teneniko anao ry havana malala fa ny fiainanao io, ianao no tsy nandinika tsara fa fahagagana no mbola havelomanao androany. Tsy ankizy avy ny afaka mety hahatsapa eto androany fa fahagagana no mbola mahatoy izao anao. Misy aminareo efa tokony ho faty. Misy aminareo efa tokony ho tena olona tena sanatria tena mpivaro-tena raha vehivavy. Mety lasa mpimasy mihitsy raha lehilahy. Misy tokony efa gadra lava taminareo ireo. Misy olona tena tsisy fiainana ninoninona mihitsy eo fiainana fa dia olona tena manana fiainana potika sy rava. Fa fahagagana mahatonga anao ohatrin'io. Fahagagana ny mbola mahatonga anao eto ohatrin'io. Aleloia. Amen. Amen. Ain. Sady misy commentaire hitako ihany. Amen. Ry havana malala. Hosoran'Andriamanitra ianao atao ho fahagagana. Manomboka androany ianao dia ataovy anatin'ny saina hoe za Andriamanitra mijery anah ny olona dia mahita fa mahagaga ianao. Dia ny fiainanao ny mpiara-monina aminao ho vaky vava hoe tena fahagagana ny fiainan'ireto olona ireto. Fa za rehefa nambarany teneniko anao fa ny ahy raisiko izany. Raisinay mianakavy izany. Fa raha ny fiainanay ve? Ny fiainanay taloha ve? Taloha nandraisanay an'i Jesosy ve? Hozy ny hoe fahagagana raha mbola hitsangana io fiainanareo io. Tadidinao ity teniko ity? Fa izay mivady efa tao anatin'ny olana be tamin'izany fotoana izany. Dia efa nisy olona mihitsy nanome anay hoa efa teneniko eto foana izany. Hitanao? Efa notenenin'ny olona mihitsy izay tamin'izany hoe misaraha nareo, alao misaraka. Dia samia mamelona ny tenany. Satria tsy nety intsony ny fiainana tamin'izany. Na sakafo hanina efa saika tsy nisy intsony. Dia hoe misaraha dia mba maivamaivana. Misaraha dia mampionona mipetraka any amin'ny havany, za miverina mipetraka any amin'ny havako, dia mba samy mba mandeha ho azy eny ny fiainana. Lasa tsy mahagaga, mahagaga amin'ilay lafiny ratsy indray raha vao izany. Foza Andriamanitra hoe mahareta kely, mihafia kely, dia ataoko hifanena amiko nareo, dia hosorako ho fahagagana ny fiainanareo. Haleloia! Ianao mety tsy gaga satria tsy fantatrao ange ny fiainanay e! Ary io ny olona tsy afaka gaga mihitsy hoe gaga fotsiny amin'izao. Ary izany ilana fijoroana vavolombelona. Izany ange ry havana malala no mahatonga antsika e. Be dia be ny olona tsy manana eritreritra mihitsy an. Ah Claire Honorine, zay vao hitako teto izany, tahin'ny Tompo ianao, haleloia, tonga soa. Izany no mahatonga antsika, za teneniko anao an, indraindray misy hoe ny mety hoe havako na ohatr'izany, mety somary voahelingelina ihany mahita an'ahy, za mitantara ny fiainako eto hoe za ohatr'izao taloha, za ohatr'izao taloha. Ka fiainako taloha izany. Fa entiko hanomezam-boninahitra ny Andriamanitro amin'izao izany. Taiza no nisy ahy taloha ary aiza no misy ahy amin'izao. Fa fatifatin'olona izaho izao ry havana malala. Raha pièce-na tomobile hoa za dia le brocataire efa any amin'ny farany ambany efa tsy dia ilaina, tsisy ilana azy ireny intsony. Mpividy vy sisa no mila azy raha zany ary mbola hidiana varotra. Eto aloha ao an-trano manana garage a, dia feno korotam-by, dia miala avy any misy an'ilay mpividy vy ireny, dia raisiny daholo ny vy, dia misy nefa tena efa vy tsisy ilana azy dia tsy raisiny dia ariana sisa. Zara zara pièce-na tomobile tena ratsy noho ny brocataire ry havana. Fa fahagagana! Aleloia! Nataon'Andriamanitra ho fahagagana. Le izy tsy tsapanao satria ianao tsy niaina an'le fiainako fa izaho hitanao io dia mahatsapa resy lahatra. I mampionona hitanao io dia mahatsapa sady resy lahatra fa tena nataon'Andriamanitra ho fahagagana ny fiainanay. Hatramin'izao tsika miteny izao. Ary misy olona ry havana mijery ny fiainanay. Mbola jery tazan-davitra ary izany an, fa tsy mijery ny tena izy an. Dia gaga hoe velona ny Andriamanitr'ireto olona ireto. Velona! Raha tsy hiteny aminao afa-tsy zavatra iray fotsiny aho, iray fotsiny teniko anao an. Tamin'ny 2018 tsika nanokatra ny Aky Radio, 2018, octobre 2018. Nanomboka teo, nipetraka teto andafy, tsy niasa nandritra ny iray taona sy tapany. Tsy niasa. Fa nanetsiketsika an'io fandaharana io. Nanetsiketsika an'io radio io izay mivady, manangona hira, manao fandaharana, herintaona sy tapany. Mba misy hoe olona mijoro eto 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 andafy izy miaina, mandoa hofantrano an, mandoa EDF an, mandoa facture rehetrarehetra, mandoa ny zavatra rehetrarehetra, manan-janaka efatra, mihinana ireo isan'andro an, sy ny sisa sy ny sisa an, herintaona sy tapany. Tsy manao afa-tsy asan'Andriamanitra io. Vavaka fiambenana, radio, aky radio, fandaharana ary, fandaharana atsy, any amin'ny any Canada, any radio bitsika, tadidinareo daholo izany an. Manao vavaka maraina, manao vavaka fiambenana, manao toriteny, manao fampianarana, isan'andro, isan'andro, manangona ny hira, manao live, manao zao zao, herintaona tsy tapany. Tsy niasa. Fa tsy tsy tonga takan'ny taola-maina ka hoe tena tsy tsisy ininona. Tsy nandeha teny ambany arcade ry havana a! Tsy niantso quinze, fantatrao zany quinze zany e! Aty rehefa misy olona tsy manan-kelofana tsisy ininona atao intsony de miantso quinze. Aza miantso an'izany ianao fa ianao tsy hiantso an'izany mandrakizay. Miantso quinze ianao an, dia voaroaka eny an-dalana zany de tediavan'ny toerana ianao asiana anao ohatra. An! Dia na raha tsy izany an, misy olona tena efa tratran'izany, tsisy aleha, dia asiany midina eny ambany arcade ianao, tena izany mihitsy, mitady ville ngezangeza ianao an, dia eny ambanimbany arcade eny, dia mandalo ny camion dia mitondra lamba ho anao, lamba, raha mangatsiaka ianao. Tsia ry havana! Ary za miteny anareo androany, mety misy olona hoe za ako eto andafy an, tsisy ininona atao mihitsiny an, tsy mahita niniana, tsy mahita asa, andana ataovy ny asan'Andriamanitra haingana. Ataovy ange ny asan'Andriamanitra e. Tssy. Ô ry havana malala, ny fanjakana ry havana, olombelona, mahavita manome, ny patron aza ry havana, mahavita manome ze irin'ny mpiasany rehefa miasa tsara. Ny patron anao iza? Ny patron-nay ao ambony ao, haleloia! Gaga ny olona. Mifoha maraina ny olona, mihazakazaka mandeha miasa. Zay mifoha maraina, mbola mikosika maso, velomina ny téléphone, alefa ny ordinateur, hanao inona? Vavaka maraina. Hoy izy hoe mahavelona ve zany? Hoy izy ilay olona anankiray niresaka tamiko izay. Manao inona ianao? Inona no ataonao zao? Manao aky radio aho. Manao inona ianao? F'inona no ataonao eo amin'ny fiainana e? Manao aky radio aho. Tsisy fantako inona inona ilay aky radio. Ry havana malala a! Fahagagana izany. Misy olona ary nge ravana eto tsy miasa iray volana. Te hamono tena e. Aiza ny an'ilay ampilany eto? Zay amin'izany ny hofantrano voalohany. Tsisy an'izany hoe arahana any amin'ny polisy tsy manofa trano. Tsisy an'izany hoe mangataka amin'olona hoe mba omeo sakafo hanina. Tsia! Bien payé zay amin'io Andriamanitra tomponay io. Haleloia! Ary lasa fahagagana, zay teneniko anao hoe ianao tsy mahita mihitsy hoe fahagagana. Fa zay miaina an'ilay izy. Latsa-dranomaso. Mieritreritra hoe fahagagana Andriamanitra ity fiainana ity. Fahagagana! Haleloia! Fahagagana! Nareo aza tsy mino, zay tsy mino de ndany nareo mba maka, mba miresadresaha amin'ny olona eto. De tena hoe mety ve ianao raha tsy miasa telo volana? Fa ary hoe misy Rado Rakotosalama, izy mivady, ray vol, ray, ray taona, ny ahy moa vadiko efa tsy miasa hatramin'izay. Ny anay reny raha mbola azonay atao angatahanay amin'Andriamanitra mba tsy, mba handray ny, ny raim-pianakaviana ny asa. Aleloia. I Adama niasa, Eva nikarakara ny saha Edena. Haleloia. Asa be ny manabe an'ireo ireo zanaka ireo. Fa manontania ianao dia teneno, hozy izy ny hozy ianao hoe teneno amin'ny olona, ary io hoe misy an'ilay Rado Rakotosalama mivady iny hoe a, herintaona sy tapany izy teto andafy tsy niasa. Zao ny zavatra tonga dia tenen'ny olona, tsy mino an'izany aho na hiteny olona hoe mahagaga izany, mahavariana izany, ka zay mihitsy ka! Salamo faha 71, Zakaria toko faha telo andininy fahavalo. Olona ho atao fahagagana ireo. Indro entiko ratsina mpanompoko. Efa entin'Andriamanitra ho misy an'i Ratsana Matsiaro eto, tsy haiko na eto izy na tsy eto an. Rahavavin'ny anabavy Sandra Lalaina, Ratsana Matsiaro. Mety tsy eto izy angamba ohatran'ny tsy hitako teo ny anarany. Izy Ratsana Matsiaro. Mety mihitsy izany anarana izany. Fa nraisin'Andriamanitra ho ratsana mpanompoko. Ary hoy ny tenin'Andriamanitra, Fa indro ny vato izay napetrako teo anoloan'i Josoa dia vato iray, mpanjihin'ny maso fito. Io indro soratako eo ny sorany, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ary esoriko indray monja fotsiny ny helok'ity farany. Misy vato anankiray izany, mpanjinina maso fito. Mijery anao ny mason'ny olona. Ary ianao mihitsy tsy mijery ny, ny olona mijery anao an. Misy zavatra tian'olona jerenao. Misy zavatra tian'olona anontaniana ao. Raha azon'ny olona atao mihitsy miditra amin'ny mi-pirater ny compte-nao dia mijery hoe fa iona ny fiainan'ireto olona ireto e! Fa inona mihitsy ny ataon'ireto olona ireto e! Toa tsisy atao fa tsy mivavaka, mivavaka, mivavaka. Ohatran'ny tsy mety mahantra mihitsy a. Zay ry havana tsy hoe kamo miasa aho. Tena mazoto miasa. Fa raha asa nadononay ny asan'Andriamanitra dia tsy ataonay izany. Raha asa analaviranay an'Andriamanitra dia aleonay tsy miasa. Fa efa miasa amizay an, sao dia heverinao hoe tsy miasa mandrakizay. Aleloia. Ry havana malala. Mba ianao io ange le vato anankiray ho banjinin'ny maso fito satria mahagaga ny fiainanao. Hoy tenin'Andriamanitra hoe Ny vavako feno any amin'ny Salamo faha 71 amin'izay isika vita ilay momba an'ilay fa zava-mahagaga teo imason'ny maro. Fa ianao io koa afaka ataon'Andriamanitra zava-mahagaga eo imason'ny maro. Aleloia. Ianao io afaka ataon'Andriamanitra fahagagana eo imason'ny maro. Ny vavako feno fiderana anao sy ny fankalazana anao mandrakariva. Andininy fahasivy, Ary aza manary ahy rehefa antitra aho. Aleloia. Ary aza mafoy ahy rehefa ketraka ny heriko. Ny antony hanompoanao an'Andriamanitra dia ny matanjaka ianao, ho avy ny fotoana, kely ny herinao. Ianao za matanjaka be hitanao io, ho avy ny fotoana, mety reraka be za. Mety tena ketraka aho, mety reraka aho. Tsy fantatro, mety marary aho na mety tsy fantatro. Fa ny zavatra fantatro dia izao, izao aho dia efa manomana. Ny fampatsiarovako an'Andriamanitra amin'izany fotoana izany hoe, aza manary ahy rehefa antitra an! Ho avy ny fotoana, reraka Rado Rakotsalama. Tsy mitabataba eto intsony Rado Rakotsalama. Mety ho avy ny fotoana, tena reraka izy. Ny olona mety hanadino an'izany feo an'i Rado Rakotsalama sy ny aky radio, vavaka fiambenana. Fa ny Andriamanitro tsy hanary ahy rehefa antitra ary tsy mahafoy ahy rehefa ketraka ny heriko. Tahaka ny nataony tamin'i Davida. Fa Davida ry havana, na dia efa antitra be mbola mitory teny tamin'ny tamin'ny ankohonany. Mbola feno feo, feo an'Andriamanitra tao anatiny. Tsy anaranao anie Andriamanitra. Fa miresaka ny fahavaloko ary miara-mioky izay manosika ny Izay manosika ny hazo ny aiko, ka manao hoe, Andriamanitra nafoy azy, enjeho izy, ka sambory, fa tsy misy hamonjy. Andriamanitra ô, manalavitra ahy, aza manalavitra ahy, Andriamanitra ô, faingàna hamonjy ahy. Aoka ho menatra sy ho levona ny mpanohitra ny fanahiko, aoka hitafy henatra hifahafaham-baraka izay mitady hanisy ratsy ahy. Andininy faha-14, Fa izaho kosa dia hanantena mandrakariva, ary hitombo lalandava ny fiderako Anao. Ny vavako hitory ny fahamarinanao sy ny famonjenao mandrakariva, fa tsy fantatro ny isany. Aleloia! Amen! Aleloia! Ry havana malala, za te hiteny aminao androany. Amen ry anabavy Erika. Zany tena tiako zany fiainan'olona ohatran'ny anabavy Erika zany. Afaka mijoro vavolombelona. Misy olona hoa ry havana mahavariana, mijoro vavolombelona dia mahamenatra. Ianao tena teneniko anao an, ataovy mazoto hanao zavatra tsara eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Dia manaova ianao Mijoroa vavolombelona. Omeo voninahitra Andriamanitra. Ny ahy moa ny fiainako ry havana dia izao a. Na ity lobaka anaovako ity dia tena teneniko anao fa voninahitra Andriamanitra no nahazoako an'izy ity. Tsisy herin'ny tenako fa lehibe Andriamanitra. Za ity lobaka ity dia afaka iteneniko hoe velona Jesosy. Tsy maty mitsangana ihany fa ny fiainako io, io micro kely hitanao io afaka itenenako velona Jesosy. Lehibe Andriamanitra. Izay nahina koa micro kely iny. Fa lehibe Andriamanitra e. Alléluia. Ary zao, hitombo lalandava ny fiderako anao. Ampitomboy isan'andro, isan'andro. Ny vavaka hitory ny fahamarinanao sy ny famonjenao mandrakariva. Fa tsy fantatro ny isany. Na tanora izy, dia niteny fa hitory mandrakariva. Fa na antitra izy, ry havana, tsy fantatra intsony Ny isan'ny fahatsaran'Andriamanitra dia isan'andro misy tenenina foana e, isan'andro misy tenenina foana e. Aleloia. Ary sitrak'Andriamanitra izany. Fa entiko ny asa lehibe nataon'i Jehovah Tompo hampahatsiaro ny fahamarinanao aho, dia ny anao ihany. Andriamanitro ô, ianao efa nampianatra ahy hatry ny fony mbola tanora ary mandraka ankehitriny. Dia nitory ny fahagaganao aho. Koa mandra-pahandro sy fotsy volo aho, aza mahafoy ahy, Andriamanitra ô, mandra-pilazako ny sandrinao amin'ny taranaka sy ny asanao lehibe amin'izay rehetra mbola ho avy. Aleloia! Hoy ny tenin'Andriamanitra. Ny asa lehibe nataon'Andriamanitra, io fijoroana vavolombelona, io zavatra ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao io ry havana, eto manaraka anao n'aiza n'aiza io. Eto manaraka anao n'aiza n'aiza io. Aza ajanona any Madagasikara io raha lasa aty andafy ianao. Aza ajanona aty andafy io raha mody any Madagasikara ianao. Na inona na inona toe Ny voam-piainana itondran'Andriamanitra anao dia aza mba ajanona fa eto manaraka anao ny asa lehibe izay nataon'Andriamanitra. Eto manaraka anao. Eto manaraka anao n'aiza n'aiza. Tereny ihany ny hampatsiaro anao ny fahamarinan'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Dia hahatonga anao haninona ireny? Hahatonga anao hahatsiaro foana. Dia hahatonga anao hitory foana ny fahagagana izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainanao. Dia ho dia dia ianao tena fanaka fampisehoam-boninahitra an'Andriamanitra. Dia satrin'Andriamanitra foana hita ny vavanao misokatra. Satria vao misokatra ny ny vavanao, vao mihetsika ny tananao, dia hitory ny fahagagana lehibe nataon'Andriamanitra foana ianao. Manomboka androany, ianao aza kivy izany ianao. Aza mba kivy izany ianao. Aza mba menamenatra mijoro vavolombelona izany ry havana. Aza asiana zavatra kely na lehibe izany ve dia hijoroana vavolombelona. Ijoroy! Haleloia! Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Ianao efa nampianatra fony mbola taona mandraka ankehitriny, dia nitohy ny fahagaganao ahy. Koa mandra-pahantitro e, sy mandra-pahafotsy ny voloko, dia aza mahafoy ahy ianao. Mandra-pilazako ny sandrinao amin'ny taranaka sy ny asanao lehibe amin'izay rehetra mbola ho avy. Tratrantitra be mihitsy ny ravan'i Davida. Nafahan'Andriamanitra nanana tombony hanambarana foana. Satria tena tsy tsy lany e, tsy lany fa be dia be. Arakaraky ny nitomboan'ny taonan'i Davida sy Solomona, averiko ihany izay, dia izao, misy foana ny zavatra notantaraina. Za zany izao raha androany aho maty, dia tapitra ny zavatra tantaraiko, fa raha mbola velona indray rahampitso, raha afaka ampitso aho mbola hitantara an'ilay omaly. Haleloia, azonao ve izany? Raha velona rahampitso aho, dia mbola afaka hitantara ny niainako androany. Raha velona raha afaka ampitso, dia mbola hitantara ny niainako rahampitso. Haleloia! Tsy mitovy mihitsy ny zavatra soratana anaty cahier 50 pages an, sy ny 200 pages ry havana malala. Raha tianao ny hanana 200 pages, derao Andriamanitra fa omeny anao ny tombon'andro. Ny olona mpiteny ratsy ary omeny tombon'andro, mainka fa ianao mpiteny tsara ry havana, mpijoro vavolombelona, mpanome voninahitra anazy. Mandra-pahantitra tsy ho ariana ianao. Satria misandratra izy eo aminao. Na Andriamanitra aza ange faly mahita anao, mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana. Ah, ndeha velomiko kely indray aloha rado ka. Potsero indray ny bouton rado aloha. Tsik! Dia inona? Vao mihaino izy. Ohatra antsika le tia mihaino. Za tena tia hira country taloha. Country. Tena tia country be mihitsy aho. Dia ny cassette-na country ako taloha raha mbola mpihira country an. Tena betsaka ny ananako. Manana fikambanana kely mihitsy zay taloha. Mpikambana tia country. Tao Ampandrana tao. Rehefa samy avy mandeha amin'ny avy mianatra sisa dia mihaona kely ny hariva dia ity indray misy hira mbola tsy hainareo an! dia atolotra dia Emmylou Harris, Dolly Parton, Kenny Rogers, be dia be, Tom King sy ny rehetra rehetra. Ry havana, fa Andriamanitra koa tia mihaino. Vao miditra ny trano aho tamin'izany dia ovaiko ny radio, tonga dia efa cassette dia efa country, potserina ny bouton dia country, mamerovero anah mihitsy. Haleloia! Fa Andriamanitra ohatr'izany koa, vao mifoha ianao dia potserina ny bouton, inona ny inona ny cassette alefa androany, ilay cassette radio iny alefa, tsik! Havana malala Andriamanitra fa tia anao zany, mahafinaritra an'Andriamanitra ireny, te ho ela velona ve ianao, omeo voninahitra Andriamanitra, fa mandra-pahantitra ao tsy ho avelany hitsahatra io. Amen! Ny ahy io misokatra io vavaka io sy tonga dia voninahitra Andriamanitra foana io, Aleloia! Amen! Ry havana malala, te teny aminao androany an. Andininy faha-19 Ary mihatra amin'ny Avo Indrindra ny fahamarinanao Andriamanitro, izay nanao zava-dehibe. Andriamanitro, iza no tahaka Anao? Ianao ilay nampahita Fahoriana be sady mafy no hamelona ahy indray, ka hampiakatra ahy indray hiala amin'ny fitoerana lalina tamin'ny tany. Haleloia! Andriamanitra no mampahita antsika fahoriana. Fa maninona mampahita fahoriana Andriamanitra? Mba hahitantsika aorianan'indry. Fa Andriamanitra namangy nanala antsika tanatin'izany. Ary hahatonga antsika inona? Tsy ilay fahoriana no tena zava-dehibe tamintsika, fa ilay tsika nesorin'Andriamanitra tamin'ny fahoriana. Ianao raha mandalo ady, misy fotoana efa mpivavaka, mandalo ady, dia izao no tadidio, tsy ady hamotika anao io, fa io ilay ady ho tsarovanao aoriana, ry ity izaho dia nitahianao Andriamanitra, ity izaho dia efa narovanao tamin'ny, ity izaho dia nesorinao, ry havana malala. Ataon'Andriamanitra ange ny hevitra rehetra mba hahatonga anao ry havana. Ny hevitra rehetra ataon'Andriamanitra mba hahatonga anao tsy ho lany fiderana. Tsy maninona mihitsy, misy fotoana ampidiriny ady kely aloha. Mba haninona? Mba haharetanao amin'ilay ady, hiantsoanao azy, hahazahoanao valim-bavaka, hahatafavoakanao amin'ny ady, dia iny ihany nge no tsaroanao avy eo e! Iny ihany nge ry havana ilay tonga ho torotoro fo avy eo e! Ndry ilay fahoriako tamin'izany e! Fa ndry ilay namoahan'Andriamanitra anah tamin'izany, misaotra Andriamanitra. Ampitomboy ny voninahitro aloha ka hampionona ahy indray ianao. Izaho kosa hidera anao amin'ny valiha, dia ny fahamarinanao, Jehovah Andriamanitro ô. Hankalaza anao amin'ny lokanga, ry Ray Masin'i Israely ô. Hihoby ny molotro, raha mankalaza anao, ny fanahiko koa izay efa navotanao, ary ny lelako hitory ny fahamarinanao mandrakizay aho, fa efa menatra sy mangahiahy izay nitady hanisy ratsy ahy. Hamaranantsika azy dia izao, ry havana malala, andininy faharoa amby 20. Izaho kosa hidera anao amin'ny valiha, dia ny fahamarinanao Andriamanitro. Andao hamoaka valiha indray isika. Andao tsika hamoaka valiha. Aleloia. Manana valiha ianao aminao ao. Andao hitendry valiha tsika ry havana. Ohatr'izao moa fitendry valiha e. Tanam tanam tanam. Dia n'inona? Ny fahamarinanao. Misy fahamarinana izay tian'Andriamanitra mbola hanakoako, ho torina maneran-tany. Haleloia. Ary ny fanenon'io ry havana malala, raha tsy faneno io ho an'ny olona. Fa Andriamanitra nanao an'io ho tahaka ny feo ana valiha. Io ry havana malala efa Andriamanitra mamangy anao. Ny fitoriana an'io fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra io, zavatra mahamerovero io, mahafaly io, mahafinaritra io. Fa ho an'ny olona mbola tsy vonona, manindrona. Fa oharin'ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny fitendrena valiha ny filazana ny fahamarinana, ny fitoriana ny fahatsaran'Andriamanitra, ny filazana ny fahatsaran'Andriamanitra. Ankalazanao amin'ny lokanga Aleloia! Feo ana valiha sy lokanga. Isan'andro, isan'andro. Vao velon'aina ianao, dia tendreo ny valiha, dia tendreo ny lokanga. Dia ny fahamarinan'Andriamanitra. Torio ny teny, torio ny fahatsarany, ambarao ny famindrampony, lazao ny famonjeny ry havana malala. Torio ny, tendreo ny valiha, tendreo ny lokanga. Fa zany ny andrasan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Zany ny andrasan'Andriamanitra aminao. Aleloia! Iobo ny molotro, raha mankalaza anao aho, ny fanahiko koa izay efa navotanao. Haleloia! Ary ny lelako hitory ny fahamarinanao mandrakizay, fa efa menatra sy nangahiahy izay nitady hanisy ratsy ahy. Izao ry havana malala, raha tsy te ho menatra ianao, dia izao, ny molotrao an, ankalazao an'Andriamanitra. Ankalazao an'Andriamanitra ny zavatra rehetra ao amin'ny fiainanao. Aza avelanao ry havana malala handalo eo amin'ny fiainanao mihitsiny izany hoe fiderana an'Andriamanitra izany. Za matoky sy mino fa voarainao ny lesontsika androany. Aza avela mangina ny ao anatinao. Aza avela mangina ry havana malala ny valisin'ny lokanganao fa ambarao ny fahatsaran'Andriamanitra. Ok ianao ho fanaka. Ok ianao ho olona. Fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Na aiza na aiza toerana misy anao manomboka androany. N'inon'inona zavatra lalovanao manomboka androany. Dia ataovy lohalarana eo amin'ny fiainanao ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Tsarovy ny tamin'ny ianao mbola tanora. Tsarovy ny iainanao amin'izao. Ary miomàna fa mbola ho ataon'Andriamanitra ela velona ianao. Hitendry valiha ny fahamarinana sy ny lokanga ny fahamarinan'Andriamanitra. Mifidy anao Andriamanitra. Za matoky sy mino fa ianao dia olona ho atao ho fahagagana. Io fiainanao io tsy mahamenatra io. Endroany ianao no menatra. Iza tena potika ny fiainako. Tsy maninona ny miainga potika io. Fa atao fantatry ny olona fa olona mivavaka ianao zao. Hahatonga ny olona amin'izay ho gaga amin'ny fiainanao io. Misy amintsika na dia tsika mivavaka ary dia miafina. Hay, miafina, atao miafina tsy ho hitan'ny olona hoe mivavaka. Ry havana malala, atao vitan'ny olona tsy maninona. hitan'ny olona. Misy fotoana tsy voaafinao io. Hoe tena misy olana ny fiainanao an, ohatry ny potika ny fiainanao. Andana haingana, mihazakazaka manantona an'Andriamanitra. Mety hiteny ny olona atao potika ny fiainanao, potika io androany hoe fa tsy mandrakizay akory ny henatro amin'io. Dia atoy an'Andriamanitra ny fiainantsika, ho tahian'Andriamanitra anie isika tsirairay avy. Za matoky sy mino ry havana malala fa voarainao ny hafatra androany. Za matoky sy mino ry havako malalako fa voarainao ny hafatra tamin'ity androany ity. Za matoky rahateo fa tsy ho isan'ny olona ho menatra mandrakizay izany ianao. Mitokia amin'Andriamanitra, atolory Azy ny fiainanao, atolory Azy ny tenanao ry havana malala. Dia meteza ianao ho fanaka hampisehoana fahagagana isan'andro eo amin'ny fiainanao, eo imason'ny olona, mba hisandratan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Dia matoky aho fa raha hitoky amin'Andriamanitra ianao, na dia eo am-bavahoanan'ny henatra ara ny fiainanao, tsy ho menatra mandrakizay ianao. Matokia fa lalana nolalovanay izany teo am-bavahoanan'ny fahafaham-baraka, fa rehefa Andriamanitra no nantenaina, dia tsy tonga tamin'izany akory. Mahereza ianao an, ho tahin'Andriamanitra anie tsika tsirairay avy an, hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao izay Jesosy. Misaotra anao izay Jesosy ny amin'ny fitiavanao. Misaotra ny amin'ny fitahiana soa izay nataonao taminay androany. Matoky aho Jesosy malala ô fa voarainy indray ny hafatra tamin'ity androany. Matoky aho Jesosy malala fa tsy mba avelanao izahay an ho afa-baraka izany raha miankina aminao. Ampianaro hitoky aminao izahay. Misy olona eto mbola tsy mety mitoky aminao. Ary ny fahafaham-baraka eny aminy dia tsy mety miala. Fa androany, na dia olona efa afa-baraka aza Jehovah Andriamanitra, fa handeha hihazakazaka hitoky aminao, dia ho fahagagana ho an'ny olona ny fahafaham-barakan'izany olona izany tsy hahatratra azy. Ary tsy ho tsarovana intsony ny fahafaham-barakany, fa ny fahagagana izay natao teo amin'ny fiainany no voarakitra eo imason'ny olona. Ka mijery azy ny olona, dia hahita fa mahagaga ny Andriamanitra ivavahanay. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Matoky aho Jehovah Andriamanitra ô, fa ny tananao mahery, ny tanam-pahasoavanao, mikasika anay tsirairay avy. Ny tananao mahery sy ny tanam-pahasoavanao Jehovah Andriamanitra, momba anay rehetra rehetra ireto indray. Dia matoky aho Jesosy aho, matoky Anao, matoky fa Ianao ilay Andriamanitra tsy takatry ny saina, ilay Andriamanitra mahery, ilay Andriamanitra momba anay. Misaotra anay Jehovah Andriamanitra ô. Midera ny haja sy ny saotra hatramin'izay dia mandrakizay. Matoky aho Jesosy a, ny tanam-pahasoavanao. Matoky aho Tompo ô, fa ny tananao mahery sy ny tanam-pahasoavanao hametraka izany teny izany eo am-pelatananay. Matoky aho Jesosy fa izany teny rehetra rehetra izany Jehovah Andriamanitra dia hiraikitra any anatin'ny fon'ny olona tsirairay avy. Ary misy fiainana maro atao fahagagana eto androany. Misy fiainana maro atao santionany. Olona maro indray eto amin'ity fandaharana ity no atao santionan'olona. Olona mahagaga. Ho fahagagana mandehandeha. Ary ho ataonao ho ratsana mpanomponao Andriamanitra, dia ho ampiasainao. Ka amin'ny alalan'ny fijoroana vavolombelona, ny amin'ny alalan'ny fireharehana ny amin'ny anaranao, no haharesy lahatra ny olona Andriamanitra, fa Andriamanitra mahagaga sady velona no lehibe Ianao. Misaotra Jehovah Andriamanitra. Mankasitraka ny amin'ny fitiavanao. Dera ny haja, ny saotra sy ny voninahitra, dia efa anao hatramin'izay dia ho mandrakizay. Matoky izay Jesosy. Matoky izay Tompo malala. Fa amin'ity androany ity dia hanomboka izahay. Andeha raha mbola misy tsy tapa-kevitra, raha mbola nisy tsy niainga Tompo ô, dia misy olona eto an, hiainga ho tao fahagagana. Mankasitraka ny amin'ny fitiavanao Jesosy. Mankasitraka ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka ny amin'ny fitantananao. Ry Andriamanitra lehibe sady tsara indrindra. Voninahitra anie ho anao hatramin'izay ka ho mandrakizay. Misaotra Jesosy o. Haleloia. Amen. Eny havana malala. Faly be zay niaraka taminao tamin'ity androany ity. Matoky aho fa nampahery anao ny fiarahantsika teto an. Tapitra eto ny fotoana izay niarahantsika. Misy hira anankiray ho ataontsika hamaranantsika ny fotoana. Dia hisaraka isika. Aza adino fa rahariva amin'ny 9 alina dia hiaraka amintsika eto Raharabavy Selina sy ny ekipa eto amin'ny groupe Zay Maharesy. Fotoanantsika anatin'ny intercession en direct. Dia manome fotoana anao ihany koa izay rahampitso alina indray manomboka ny lahady ka hatramin'ny zoma ny fotoanantsika anatin'ny vavaka fiambenana manomboka amin'ny 9 ora sy sasany alina isan'andro ora eto Frantsa. Ny fiarahantsika eto no tapitra fa ny fiarahantsika kosa dia mitohy raha miditra ao amin'ny site web ny Aky Radio ianao www.andramokaizaho.com ahafahanao mihaino ny onjam-peo Aky Radio ary misy toriteny isaky ny adiny telo amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo ora maraina ary koa amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo ora alina. Dia samia tahian'Andriamanitra isika tsirairay avy ny Tompo anie homba antsika. Haleloia. Amen. Matoky Anao le Tompo sy Andriamanitro aho Ka mialoka aminao tsy manana ahiahy Mba hitoky amin'Andriamanitra isika. Misaotra Anao mpanome ny soa ny lanitra Tsy asoloko ireo na izao tontolo izao Matoky Anao le Tompo sy Andriamanitro aho Manolo-tsaina aizako ny lalako Matoky Anao na dia miafy sy mihanitra Izay lalana izay efa notanina Matoky Anao na dia sarotra fantarina Ny fihevitrao sy ny fitarihana Matoky Anao ilay tsy tompanao ny marina Be indra-fo ilay ny fiadanana Mahatonga lanitra izao Dia ny fahasoavanao No miahy sy mitahiry Ka mitaiza ny fanahy Ao fotoanao Tsy mba ho fihiniko Izay rehetra momba ahy Dia Ianao Mpamonjiko. Misaotra Jesosy a. Matoky Anao hevitry isan'andro ny amiko Mandinika ny voa ny saina sy ny fo Ny andro sy ny aiko tsisy ary fanindramiko Afoiko anao ko hitoriko ny asanao Matoky Anao ilay mpiandry lehibentsiko Fiarova manodidina ahy ny tananao Miandrandra Anao isan'alina isan'androko Ny fanahiko teo am-pelatananao Matoky Anao na dia sarotra fantarina. Ny fihevitrao sy ny fitarihana. Matoky Anao ilay tsy tompanao ny marina Be indra fo ilay ny fiadanana Matoa mbola izao aho dia ny fahasoavanao no miahy sy mitahiry ka mitaiza fanahy ao fotoanao tsy mba ho fihiniko izay rehetra momba ahy dia Ianao Mpamonjiko Matoky Anao na dia sarotra fantarina. Ny fihevitrao sy ny fitarihana. Matoky Anao ilay tsy tompanao ny marina Be indra fo ilay ny fiadanana Matoa mbola izao aho dia ny fahasoavanao no miahy sy mitahiry ka mitaiza ny fanahy ao fotoanao tsy mba ho fihiniko izay rehetra momba ahy dia Ianao Mpamonjiko. Tahin'Andriamanitra daholo an. Mahereza. Fiadanan'ny Tompo amintsika tsirairay avy an. Haleloia.